Eny ary de miaraba tsika menakavy am'izao maraina ny talata fahafolo ny volana May, roa amby roapolo sy roa arivo zao. Tokolasy tokovavy, tafaradalana hatrany isika ary faly mifanatri-tava, mifankahita tsika zay manaraka mivantana am'zany amin'ny fahitalavitra ny Facebook ary ny YouTube zany. Faly ihany koa anareo zay mandray anay ka mandre any am'izay toerana rehetrarehetra any zay ahafahantsika maheno ity fandarana miara-manonja ity. Tsy adino am'zany isika zay any ampitan-dranomasina am'izao fotoana izao. Makasitraka hatrany tompolasy tompovavy ary betsaka ireo fanazavankevitra, betsaka ireo fizaram-baovao, betsaka ihany koa ireo fampitakafatra avy any amintsika ny fanaovana kokoa hoe ny firarim-pahasalamana samihafa ny fankahirezana sy ny sisa dia isaorana ireny rehetrarehetra ireny. Fa rehefa miteny am'izay zany dia hararaotiko ny milaza ny vaovao amintsika moa zany fa dia efa nivoaka hôpitaly omaly aly io ny namantsika Rina Rabe Mananjara ary de manohy ny fitsaboana any an-tranony izy saingy mbola en convalescence am'izao fotoana izao zany ao anatin'izay hoe fahafahana maka ny hery sy tanjaka izay ary manohy ny fitsaboana mba ahafahana indray miverina mitafa miara-manonja amintsika menakavy ary de mitondra ny fankahirezana amin'ny namana Rina Rabe Mananjara tsika am'izay vaovao zay avy any amin'ny fianakaviany izay zany. Ny endriky ny fandarana androany moa zany rehefa talata toy izao fantatsika ary efa zary mahazatra antsika ny hoe solombambaoaka evari amin'ny boriboritany faefatra député colonel Rambo no miara-dalana amintsika zany. Adihevitra ara-tsosialy no tena hifatohan'ny resaka fa ara-tsosialy manan-danja satria tsy azontsika hoditsita mahakasika indrindra satria izay tena ao anatin'ny volana May tsika izao ary raha ny fandaminana ao anatin'izay lalam-pifidianana zay de hoe ny 15 ny volana May no anakatonana ny fanaovan-tsonia zany ny lisam-pifidianana ka izay lafiny fanisana ny lisam-pifidianana fatao isan-taona na ny révision zay na ny famerenana ny fanisana ny lisam-pifidianana isan-taona zay de misy ny paikandro hanatanterahana an'izany ka amin'ity 15 ny volana May ity zany dia isin'ny fanakatonana an'izany. Tsara hitondrana adihevitra zany satria isika de hoe tsy miresaka fotsiny eto amin'ity onjam-peo ity na hoe manao ny fanaikanana amin'ny fanjakana na mijery ny lafiny tsy mety na mitondra ny hevitra zay heverintsika fa tokony hanatsarana ny fiainan'ny firenena sy hitazaina ny vahoaka malagasy fa miomana ihany koa tsika am'izay hitantanana ny firenena ho avy eo ka zay fiomanana zay de ny amin'ny lafiny ara-pifidianana aloha zany na hoela na hoaingana hoy ny Flora Valomanana zay tsy maintsy hatrika fifidianana ny firenena ka ny fiatrehana fifidianana de ny fitazaina sy ny fanomanana ny olom-pirenena handray andraikitra am'izay fa tsy amela ny olom-pirenena hitaza-potsiny ka hanao an'le hoe ok zao leo zahay ny eo ihany no miverina ko tsy zafy ihany leksisy sy ny sisa fa tsapantsika izao fa tsy fandraisana andraikitra ho an'ny olom-pirenena sasany de mividina lafa fa ny famerezan-jo ihany koa sy ny fanodikodinina vato dia ny vidiana lafo noho izany dia tsy maintsy mandray andraikitra lalina isika ahafahana manarina sy mamerin-doha an'ity Madagasikara ity ary mamerina any amin'ny tompony lakile ahafahantsika mandamina firenena izany ka anisany ho resahan'ny député colonel Rambo eo zay hevitra fototra sy izay fandraisana andraikitra miainga avy any mifoky tany zay. Tiako ny manamarika fa anisan'ireo niaraka amin'ny président Marc Ravalomanana teny amin'ny Nouveau Delhi izy tamin'ny zoma teo tamin'ny dinika fifanatrehana zay fizaram-baovao teo amin'ny ACC sy ny politika izany. Ankoatr'izay dia hiresaka lafiny ara-tsosialy isika tahaka mahazatra ny député colonel Rambo ny tsetsatsiaritra de misy zavatra manaitaitra mandreraka ihany koa am'izao fotoan'izao satria ririnina ny andro manomboka miakatra lay lafiny Covid. Aloha resantsika satria ohatry ny adinidinitsika izy dia tsy maintsy ho apetraka kely zay adevitra zay akoatry ny hoe te hanontany ny colonel Rambo tsika satria efa mijerijery daty tsika io de efa manodididina zany ny lafin'ny fandraisana fisotrondronono efa manomboka hiomana andray karama na de mbola manahirana ara ny hafanana ry akatso am'izao fotoana izao eo amin'ny PAT ny Croix
ary ny mpianatra de mbola misavorovoro ary am'ty androanyity raha fantatrara de tsena tsisy événement na fanadino an'io na inona io eny akatso eny fa midy manomboka amin'ny enina maraina ny vavahady zany ary raha pitso de anao ny AG na ny assemblée générale ny eo anivon'ny CCS izany. Any fianaratsoa ny FCE de mitokona ihany koa tsy hoe mitokona moa zany fa manao fitarainana fa 8 volana tsy mandray karama ary ny lomasinina telo de tsy mandeha am'izay loany ny ray fa kana pièce le nanaovana oeraoera production zany zava-misy am'izao fotoana zao 3 volana tsy nandray karama ihany koa ny croma raha daholo zany ho resahantsika eo rehefa aveo fa hatreto koa tsika de mbola miandry ny démenté amin'ny fanjakana amin'le 37 folo sy 900 nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ny compte Twitter efa nahitsiny ve sa tsy mbola nahitsiny mbola manaka-mbarany zany tsika efa nitondrantsika fanadihadiana tao anatin'izany malaza zany rehetrarehetra zany fa aloalohantsika aka ny député colonel Rambo satria izy raha teo koa moa mbola hanatanteraka ny fiatrena fivoriana satria ny solombavam-baoaka tia matompoko de miatrika fivoriana ary tsy mingitrika tsy mikilavaka fa manao ny asany atsaka ny sandavany ao anatin'izay asan'ny anteny-meram-pirenena izay miarabanao député colonel Rambo. Miaraba fanirty dia miarabatsika rehetra teknisianina ao ambadika ao ny amin'ny MBS ny radio madame mampitan'izao fandaran'izao amin'ny alalan'ny radio sy ny télévision zany ary dia miarabanareo koa teknisianina mandefa an'izany amin'ny alalan'ny YouTube sy ny FB amin'ny MBS. Manarak'izay dia manao kokoa atsika rehetrarehetra tsy ho ary voataniseto fa maro be nefa nangataka an'ity zavatra ity fa dia na neny Ivandry zany na ny aty amin'ny boriboritany faefatra zany na neny Asonerana na ianareo any vakina karatrany de tsy adino nareo any ampitan-dranomasina any de tsy adino fa de tsy ho voatanisa tsirairay eto fa atao banky tokana ohatran'izay ny anareo moa efa manaraka an'izy raha teo de fa voateny am'izay anareo de fa eviza hay izay tenenin'ny colonel Rambo zay fa dia manao kokoa anareo am'izao andro talata fa 10 ny volana May zao manaraka an'ity fandarana miara manonja amin'ny ainao manjery MBS radio Maday ity. Manarak'izay dia tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra satria men'ny andro vaovao ny roany talata betsaka tokoa reo namantsika mba naniry zao andro zao kanefa moa araky le fitenenina hoe volovolo varin'Andriamanitra isika ka zay anaovany azy de misy reo lasa dia mirary fenonina feno an'ny fianakaviana ary atsika rehetra mbola mijanona ary mbola miaraka ohatran'izao dia mankataka hatrany ny fitahina sy ny fahasahoana avy amin'Andriamanitra mba omeny fahasalamana ary omeny zany aina zay ananan'izany mafahana miatrika hatrany ny andavanandrotsika zany. Dia eto de miaraba manokana ny namana Fairina izay teneniny fanirtoma efa mivoaka somatsara ny tany amin'ny hôpitaly ary dia mirary atao hoe bon rétablissement rina ary mivavaka aminao mivavaka tondram-bavaka anao hatrany mba hanana fahasalamana ary ho sitrana malaka iveriny eto amin'ny fandarana miara-manontsy indray fa de hita mihitsy ny atao hoe le andraikitra tato amin'ity fandarana ity ary de misy ny atao hoe tsy fampina kely angamba amin'izay fandarana zay fa dia bon établissement rina ary mitondra-bavaka anao mba ivirena zany fahasalamana zany malaky. Manarak'izay dia fomba moa le mitondra tsitsatsiatra le tsitsatsiatra dinna fa le fiainana andavanandro le zavatra hita amin'ny fiainantsika andavanandro zany. Tamin'ny herinandro iny faniry dia nampalelo mihitsy ny zavatra nitranga satria eto am'le teneniny isan'andro eto amin'ny fampiasana an'le lalina de vao mainka betsaka ny lozam-pifamoivoizana indrindra amin'ny mitondra moto ary de tena hita zao fa raha reny loza rehetra nitranga ireny dia atao hoe raha loza enina no nitranga de ny 5 dia fadison'ny mpitondra moto dafolo ka eto de efa miteny mahitsy be mihitsy eto amin'ny teny tsy hoe tsy fitiavana ny mpitondra moto fa matoeto tenenina dia fitiavana anareo zany mba tsy ho fatifaty foana ny mpitondra moto mba tsy fatifaty foana izay mitondra mampiasa ny lalana noho ny tsy fitandremana ny moto na bisikileta aloha tonga de mazava be carrosserie tenany io ka rehefa voadona de na voadona amin'ny vy dia mafimafy tokoa zany tonga dia mivantana ny fidonana de aveo midona amin'ny goudron na midona amin'ny tany
tiako tenena am'zany dia ny olona ao anatin'ny tomobile zany azon'ny accident dia mbola misy maratra foana maika fa ianareo tsy misy mpiaro mitondra tomobile mba misy carrosserie miaro zay vao miatra amin'ny tena izy nefa de mbola maratra ihany mbola misy ny tapaka mbola misy ny maty nefa ianareo mitondra moto ianareo mitondra bisikleta carrosserie tena tsisy miaro dia ohatran'ny manao tsinitsinina n'lay atao hoe code de la route zany fampiasa amin'ny reny fampiasana lalina ireny zany code de la route ka eto zany de fa mba mampitandriny maray aman-dreny raha ianareo mitondra an'le moto ka sitraponareo tsy mindrara an'le izy dia nareo fa jereo tsara fa ny ray aman-dreninareo piraitapo aminareo vady aman-janakareo mitondra fahoriana raha misy fahavoazanareo raha maty mo fa sitrapony ianareo raha sanatr'izany ka hoe mitondra takaitra mandrapahafaty de mampiteraka fahasairanana mitondra fahasairanana ho an'lay mpikarakara eto zany ny tena mba miteny aminareo mpitondra moto mba ajao ilay lalàna momba ny fifamovozana eto amin'ny tany sy ny fanjakana tena mba ajao ary ataovy hoe rehefa manaja an'iny de mbola velona fa tena mampalelo ny zavatra mitranga hitako atao amin'ny tunnel Mamasina moto anankiray livreur angamby izy io misy numéro de matriculation lay moto de lay moto sady mandeha moto no mifokasy gare ilay mpitondra moto no mitelefona lay mpitondra moto de trereto am'zany hoe le sigare ombava tanàna anankiray mitana telefona tanàna anankiray mitondra moto de afomba ahoana moa zany fomba anaovan'lay le mpitondra moto raha zanatriny zany ijanona tapoka satria de araky ny teniko hoe io moto io misy matriculation dikan'izany misy vitesy io ka raha misy vitesy io de tsy maintsy misy ko ny embrayage donc raha misy embrayage io raha ijanona tapoka de tsy maintsy sady anitsaka embrayage no ahitana frein nefa ny tanàna any amin'ny telefona ny vava misy gara de mba ahoana moa zany tsy za rery nahitany fa zay mivady de tena hoe tena tsy mety tsondry dada fa tena mba tenefa tsy hitsona atao le mpitondra moto aiza ny loza tsy vitranga mampalelo amin'izy de zao rehefa misy zavatra mitranga ohatran'ireny de mpitondra tomobile ihany no azon-doza ary ao anaty atao anaty Facebook eo aza dia tsy misy afa-tsy fanesona mpitondra tomobile nahita zao raha de fadisona mpitondra moto ka tokony mba hipetraka am'izay le fampitezana amin'ny zavatra tokony atao fa tena mampalahelo tena mampalahelo mba ajao lay code de la route ajao iny lalàna momban'ny fifamovozana iny mba elana am'izay zavatra zay fa tena raha tsy mifampitaiza ohatran'izao tsika dia isan'andro disy ho fatifaty foana am'ty fampiasana ty lalany ty de ohatran'izay koa ny olona rehetrarehetra koa zany tokony mba anajan'izay koa na na miepita na ny mpitondra tomobile fa eo zany dia misy natao hoe manao abus kanefa dia misy an'ireny atao hoe plaque hoe CD reny de tokony anajan'ireny zany de misy manao abus fotsiny hoe zako tsy maintsy mandeha ary mampalelo amin'izy de zao tena hita zao fa tsy mety nefa mbola atao ihany za mahita an'le moto tonga dia mikopy de raha mandeha mafimafy ianao dia voadona le moto de enao ihany no azondoza de voteny hoe tsy ampafiry de tobily loatran'izao kanefa raha voadona amin'iny araky ny tegny carrosserie tenany ary raha ny fandehanan'ny moto mafy zany midepasy mikopy anao de tena zava-doza mihitsy ka eto zany tena mba mametraka an'izay amin'ny mpitandro filaminana mahita an'ireny tena mba jereo mazava mihitsy na raha appliquevo ny lalàna momba ny code de la route loi 2017 002 zay nolalina tamin'ny any fitondran'ny régime teo aloha kanefa tsy ho appliqué natao inona fotsiny le lalàna andanina rondo ao amin'ny tao amin'ny anteny miram-pirenena nefa tsy avoaka ny décret d'application tsy ho ampiasaina ka mba ampiasao reny zavatra reny ry tompona andraikitra ianareo ministère ny tompona andraikitra izy mpamoaka an'izany tafiditra am'izany ministère ny transport ny intérieur ary ny aty amin'ny sécurité publique tena mba avoay le izy dia jerena ny fanatanterana nre lalàna reny fa tena raha izao no mitoy de matimaty ho azy amin'ny tsinahany olona miresaka tsy fanajana ny ty code de la route io zany mba tena mba
voiziko eto foana io zavatra io fa tena mampalelo ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao satria tena baranandy raha mandeha amin'ny Saint-Michel io ianao a voanak-efatra io roa mena varatra roa mena atsimo fa le moto de mahita amin'iny ampovoany iny de mandeha de mangalatra ny sens avy ary amin'ny ilany tsy tokony andehanana de ny automobile ndray no mikisaka manao fa moto de manao ny zay taniny kibony zany lasa ohatrany hoe fanjakan'ny baroety tsy mandeha am'izay izy tsony ka tokony mba jerena mihitsy zany ho an'ny manam-pahefana mba mila petraka hoe ovana ny lalàna ovana ao anatin'ny décret d'application manomboka zao dia moto tsy maintsy manana ny fahazon-dalana mitondra fa betsaka ane zany mitondra moto zany jaza kely vehivavy kely ankizy lahy kely tena tsy manana permis tony fa de mahay mitondra fotsiny ka tokony jerena za zavatra zany satria aina amin'ny fampiasana ny lalana io fa tsy mandehandeha amin'io ka tokony mba jereniny tompona ndraikitra zany a ny lalàna mikasika an'io zavatra io a fampiarana ny lalàna io satria efa vita ao anatin'ny lalàna io a io 2007-002 de tokony mba jerena zany ny fampiarana io fa tena tsy an-tanàn-dehibe tsy ambanivohatra fa tena tondran'io daholo ary tadio fa ny fitondrana io de miteraka resaka insécurité mihitsy satria amin'io no ahafahanaovan'ny jola opération a entina anaovana ny kidnapping fiatakena ny tiretrarehetra ty satria malakilaky ny fitondra moto ka rehefa fantatra tsara hoe io moto io manana ny matriculation io a manana ny atao hoe fahazon-dalana mitondra mino fa mety hiena araka zany ny resaka tsy fandripahalemana sy ny loza fa ateraky ny famavozana zany amindrinina amin'ny moto a zay tena mampalely tokoa am'izao fotoana zao a tsy hoe fanenjehana ny moto akory sanatrin' zany a fa tena hita ary zavatra tsapa fa 95% zavatra mitranga de fahaditsolo mpitondra moto daholo satria moto tsy maintsy midepasy moto tsy maintsy manao dépassement à droite moto tsy maintsy mandeha mafy moto tsy maintsy mandeha amin'ny sens tsy tokony andehanana moto tsy maintsy mandika lalàna sady manao tangimbe tena ao daholo ny sasany ara mijara misy rétroviseur zany le jerenany ao ariny fa ny rétroviseur ny sasany tsy mahita ny anarina fa mahita ny tarehy mpitondra eo ka zany zavatra zany tokony jereny ny tompona andraikitra amin'ny sécurité publique amin'ny resaka famovozana fa tsy avelavela am'izao fotsiny manarak'izay a dia tsetretra tsatra vo teo za andehaka aty za moa sonérano no mipetraka de mandalo ny akadimbahoaka iny a de zay zany mahatonga an'le embouteillage be eo akadimbahoaka ao a satria avelan'lay polisy eo amin'ny arean'ny bus eo akadimbahoaka zay bus rehetra mahazo an'iny deginy a ataoko hoe fa misy karazana coopérative maro izy mandeha a miaraka amin'ny taxi brosy a mijanona ela be eo amin'ny kaiky lalambe eo zany inona mahatonga le izy dia maka vola ilay polisy tratra masoko mihitsy an inspecteur de police reny adjudant reny izy zany miaramila de maka vola tena teo masoko mihitsy naka vola de nahita satria mapetraka ny cocarde koa nahita de sitrika de nambenako averelay vola iny tsy nanao an'izany a tompoko alaiky baraka eto lao a averelay vola iny aiza le vola tsy aty atanako any aposilany de lasa namerina atao am'le bus mpanao ampitatafika ka zany zavatra zany tokony mba jereny le tompona andraikitra ao amin'ny ministère ny filaminam-bahoaka fa tena mampalelo ny zavatra ohatran'izany ary inona mahatonga le izy dia profo le izy zany efa tsy misy ny contrôle ataon'lay ao amin'ny sampana mpanao hoe ny contrôle ao amin'ny polisy zany a ary maninona manao zany polisy dia tsy atahoran'lay agent tsony tsy atahoran'ireny tompona andraikitra mbanao ny fifamovozan'ireny tsony zany lehibeany a fa na de tenenina mafy takininina azy ny zao ny sazy mahazo anareo a dia mbola manao ihany dikan'izany zany a le autorité an'lay tompona andraikitra ambony ao amin'ny polisy mihitsy zany a nefa tsy raha iny zareo a eritrereto hoe raha tomobile zato mandalo ao ka maka 2005 isaky ny tomobile le inspecteur de police a fa 250 000 ane zany ray andro inona tsony tadiavy fa 250 000 ampitomboy telopolo andro efa 7 millions 5 karaha maniara tsy ohatran'izany ko tonga de raha dikan'izany a tokony mba jereniny tompona andraikitra ao amin'ny polisy eo zany zavatra zany fa tena mampalahelo ary ho an'le mpanome koa de tokony tsy andeha tsy ame an'izany tsony a fa lasa
io kolokolo io ane de resaka tsy ho voatana ntsony raha izany miseho ary resaka atao hoe ara-tsindoa sy fanaovana fanorana sasany fotsiny zany rehefa nantainina moa le bus teo de hoe fahoana de hoe tena mba mijanona eto zay aloha sitrany mba misy olona telo ohatra fa enjana be koa ne le manenjika versement zany hoe mahatonga an'izay le manenjika versement enjana zay zany dia efa mafy le fiainana de mamem-posy zalahy raha vao tsy mahazo versement de aleo mandoko kely dimanjato a de mba misy mba afaka mijanona eo izy a folo minitra nefa tsy eritreretiny le olona lavabe a ary amin'ny embouteillage ery zay mijaly a atao ka zay zany le tsitsatsarotra faniry fa zavatra Tena ilaitsika iny, a. ary tena mampalely satria eo zany no tena ijerenao a nitoetsain'olona rehetrarehetra mihitsiny a manomboka ampitandro ny filaminana sy manomboka amin'ny olona rehetrarehetra amin'ny mpampiasan'ny arabe iny zany Zay zay indrindra. angambany amin'iny Itsika moa manao an'izay fakana pahampotoana kely zay foana mba hiresana am'zany ary ianao de anisany mazoto mihitsy am'izay hoe tsy maintsy asiako tsetsatsetsatsiaro sy ty fandarana ty satria te hitaizan'ny fiarahamonitsika mba hanana zany mpiray tandrazana zay manaja lalàna izay ary mametraka fanovana manomboka avy amin'ny tenany a de amin'ny fiarahamonina eny amin'ny lalana rehetrarehetra eny zava-dehibe zay député colonel Rambo fa aleo aloha ngamba ny resahantsika kely manitra vitsy ngambany le ity resaka covid-19 ty satria raha nitaremarika zany a de miakatra indray izy ty misy grippe anankizy mahery am'izao de misy miteny hoe covid anankizy io hoe sinsisa fa ny andro moa zany mangatsika ririnina de aleo député colonel Rambokolo hitondrana devitra makasika zay satria mbola iresaka foantsika politika sy raharaha-pirenena rehefa avy eo fa zay ihany koa no miara-manonja MBS radio madahantsika mametraka lafin-javatra zay mahakasika amin'ny vahoaka sy ny fiarahamonitsika aloha fa tsy de tena hoe politika foana sy hitondrana zay lafim-panadihadiana sy fandalinana fa tsy maintsy mametraka anatina minitra vitsy itsika hanentanana fiarahamonina le covid-19 mariny zany faniry ary tamin'ity herinandro ty de niakatra tokoa ny olona voany covid raha telopolo mahery izy tamin'ny herinandro ambony a dia tamin'ity izy a niakatra efa ho 50 mahery ary tamin'ny herinandro ambony izy raha tsisy maty a tamin'ity nisy maty anankiroa tamin'ity zany ka dikan'izany zany a dia tsy arakaraky lehitrerety mifanjakana azy efa délaissé-ny mifanjakana am'izao fotoana zao ny raha atao hoe sensibilisation sy ny momba ny covid fa variana amin'ny zavatra hafa kanefa tady io tsara fa raha miveriny tsika amin'ny zavatra nitranga teo aloha dia tamin'ny ririnina tamin'ny talohan'ny zao isika ny tena niakatra be io covid io ary eo anatiny mihitsy ntsika am'izao fotoana zao ary efa ao anatiny tsika tamin'izany fotoana zany ary tsika mbola tsy nisy andra atao hoe mpizaha tany avy any velona tonga teto fa itsika samitsika any teto a dia nisy an'io maika fa am'izao fotoana zao efa tonga mpizahan tany fa de na hoe vita vaksiny sy nahazo natao hoe fahafahana miditra eto amintsika aza na hoe fa nanao ny testa tany amina aza dia tsy onona am'zany fa tena tsy maintsy mailo isika satria zao tady io tsara fa rehefa no atsika dia ny fahasalamana no voalohan-karena ka rehefa tsy mijery an'izany tsika dia tsy mety tompona ndraiky tsika amin'ny resaka fampandrosoana sy ndreindreny satria ataon'ny olona tsy salama ahoana no afaka hiasa hitondra ny asa fampandrosoana eto amin'ny tany sy ny fanjakana ataon'ny olona tsy salama ahoana no afaka andeha hivoaka amelona mivady aman-janany de tsika ihany zany no mitondra problema ka zay tsy maintsy tenenina ty covid-19 ty zava-mitranga am'izao fotoana zao a dia atao hoe 97% malagasy am'izao fotoana zao a de tsisy manao a ary vavasorona tsony fa tonga de efa mandeha ho azy am'izao raha manao vavasorona aza de atao aty amin'ny soka de atao aty amin'ny tanana tsy zany aneny anaran'le izy ary vava sy orona dikan'izany a dia ny vava sy ny orona no tokony tapenana satria rehefa miteny ianao a de mety misy pitodrora mandeha zay mety mitondra tsy mikaretina amin'ny covid miaina ianao a dia mety misy pitodroran'ny olona avy any ivelany a toetiny rivotra iainanao a de miditra any aminao zany hoe io zany le atao hoe aéroporté le zavatra ka zany zavatra kely tsy apozina akory no mety atonga ny tsy fahasalamana araky ny teninao atao hoe misy grippe anankizy zao aloha zava ny resaka faniry
fa rinony zao mitranga dolo ty aretina rehetrarehetra mbany koake sepotre sery sy ndrehetrarehetra ty isika de ambola tsy afaka miala amy covid ary mbola miainy atao anatin'ny covid am'izao fotoanzao mato mitrango io zavatra io dikan'izany zany de tsy ionona tsy hoe ionona fotsiny hoe aa serinakizy io tsy misy an'izany tsy mariny zany fa tsy maintsy eritreretina foana hoe mbola ao ny covid ary ny tena mpamely amitsika am'izao fotoan'izao a de aloha azavatsara ny resaka fa le covid le tena mbola matanjaka be ary mahery be a matoa miakatra ohatran'izany ny tany olona voan'ny covid am'izao fotoan'izao ka eto a zany dia miteny amitsika rehetrarehetra aza mangatakandro ary mba tsy amperitreritra ny tena satria hoe ririniny zao de gripy io hoe zao sy ndrehetrehtra aza mangatakandro fa zay olona tsy mbola nanao vaksiny be de be o vaksiny azo safidianana dia manaova re tompoko manaova misy ao ny Janssen le tsara le enjana be nataon'ny Amerikanina tsy nondray mandeha de fa ampy misy eo amy Pfizer zay nataon'ny Amerikanina mitsindrony indroa misy eo a ny AstraZeneca nataon'ny Européanina tsara koa zany zavatra zany a de misy eo any Sinopharm aza vela hipetraka amin'ny fotsiny reny vaksiny reny fa mampalelo ane zavatra nitranga tao hoe vaksiny 800 000 dose no ny potehany inona ny antony dia tsy mifitraraitsika izy tsika nefa tsy mividy an'io zavatra io fa volan'ireo atao hoe olona mitovy amitsika avy any velany no fitiava amin'ny malagasy contribuable américaine contribuable européenne misy namatsika malagasy am'ireny a zay mipetraka any Amerika mipetraka any Europe mipetraka any Chine mame an'ireny zavatra ireny a de tsy raha itsika ohatrany hoe avy aloha baraka eo fotsiny fa tsisy mirarany io hoe fa tena mba ataovy le izy a fa tsy aleo ve milamina ny saina hoe vita vaksiny a milamina ny saina mba voaro a 570 isan-jato raha seriserena kely a mba mety mijanona ny 2 andro na ohatran'izany 3 andro hompandrina de afaka na miakatrakatra ny tensionko satria tadio fa mampiakatra tension koa io zavatra io rehefa voa vaksiny mba tsy eritreritra hoe tsy atahorako hiakatra be ty fa mba eo ihany tsy aleo ve manana fitonitsaina ohatran'izany hoe vita vaksiny a dia afaka manao tsara ny asa andavanandro afaka mifanerasera tsara manolona fa tsy io azo ny tebotebo lava de hoe miakatra ny tension miakatra firy ty na miakatra ny hafanana satria tsy lasa serisery tsolo izy fa lasa mekohaka lasa mesepotra de eo vao miverina tadio tsara fa nenina tsy ao aloha ananatra fa ao arina andatsa so sanatry zany efa tonga am'le hoe aterinery amin'ny hôpitaly manara-penitra riony e de avy eo menany asiana oxygène eo vao hoe takzay ka mba tsy isy izay a de mitena mba miteny any rehetrarehetra zay maheno an'izao fandaharan'izao zay mena an'izao fandaharan'izao a tsika atao Madagasikara mba hanao ny vaksiny anao an'io fanefitra io a fa tena ilaina ho an'izay fa nanao moa dia miverena manao an'lay raha mbola tsy nanao ny 2e dose de efa fotoana fanaovany zao a mba haro anao a hatrany amin'ny 80-85% rehefa navita ny 2e dose fa tena ririniny zao a mety amin'ny ora tsy apozina ny karany tapoka satria tadio tsara araky ny tegny teo fa efa tonga mpizahatany eto amitsika de efa mitondra zay hoetiny avy any izy efa na de efa navita vaksiny aza na hoe efa nahazo nanao test aza de tsisy ninona raha malina aza fiazo tokana atsika malagasy mpiteny an'izany a de aloha malina akoatra vaksiny a dia ajao tsara reny fepetra rehetrarehetra reny a ny fanaovana ny kasy-bosy a fa tsy fa ny kasy-kio na kasy-soka na kasy-tenda kasy-bosy vava sy orona ny fanasana tanana amy savony na amy gel fanajana ny elanelana tsy ny fifandraisa tanana rehefa mifampiarava satria matsy am'izao fotoana zao de hoe
aloha fampandray tanina eo tsisy ninona tsony eo tena mba ajao a na fampandraiza de tofiry zelona rehefa aveo na rehetrarehetra mba satria tsy sanatry ny zany akory hoe ila misy aretina na tsy fa arak'izay hoe zay ny fepetra tsy maintsy rana de tsy maintsy atao de ny elanelana ny sasa efa manomboka miverina moa zao le orokoroka kely madinidinika rehefa mifankahita de tena mba ajao rea satria tadio tsara fa ny ena lahatokana ary matomy teny an'zany a de no fitiavana antsika avoaka malagasy tetemy fotsiny a fa tena miteny amitsika avoaka malagasy a ny amin'ny resaka fahasalamana araky ny teny hoe moatsika malagasy a dia fahasalamana voaloko arena zay angamba faniry no azo tanena maniny covid iny fa dia trafiky no mahery zay rehetrarehetra zay na tsitsitsatsaritra na itya de ambava omana po metra fa de adiditsika no miteny raha tsy mitena de disotsika fa mitenysika mba miteny amin'ny olona mba hitretena am'izay zavatra zay ya vita iny resaka sosialy sy fahasalamana zay fa aleo tonga de fatoatsika am'izay tamin'ny fiandohan'ny volana me le fanambarana ny ezina be nambaran'ny filohan'ny repoblika hoe hiakatra ny karama ary hisitraka an'izay 10,100 3,10 zay a ny mpiasa ao anatin'izay any mpiasa-mpanjakana io ary tsy miakina zany a dia handray a zay tokony hositrahany ao anatin'ilay SME na salaire minimum d'embauche 250,000 ariary raha ny vaovao fantatsika député Rambo de efa nanomboka naka azy ho an'ireo ampisotro ronono eto no anararotako anao satria ianao anisany manamboninahitra misotro ronono tsy fantako na efa nandray am'izay fa aleo aloha zay ho resahantsika satria mbola actualité tsy very zany satria nambaran'ny fanjakana de hoe hiatra am'ty volana mety ary tsy miandro loi de finance zany de ho hitantsika eo moa izy tena miatra tokoa ve fa zay zavatra ay tokony anokafana adevitra satria adevitra karaha metsy adevitra karaha mero ary ny filaharana haka n'ilay karama na fisotrolono sy ndrehetrarehetra satria azadonoana de anisany tokony hisitraka ny anjarany ihany koa ny mpisotrolono zany ka zay lafin-zavatra zay député colonel Rambo raha afaka hitondranao fanazavana satria betsaka ny miaino antsika ary nametraka an'izay fanontaniana zay de alonga maloha mba hivatoantsika kely zay marina tokoa androany zany manomboka ny fandraisana ny fisotrolono ho an'ireo zokiolona efa navita ny asa mandrarao amin'ny asa-panjakana zany ka raha ny tenin'ny filoham-pirenena tamin'ny volana ambony iny zany momba ny fisondrota-karama dia tafiditra ao anatin'izany tokony hisitraka an'izany fisondrota-karama zany ireo zokiolona mandray ny fisotrondronono zany de raha araky ny tenin'ny ministra moa dia nyteny izy hoe efa tafiditra ao anatiny loi de finance initiale no zavatra io fa tsy ilana ntsony ny loi de finance rectificative mikasika ny fanatanterahany ny fisondrota-karama io zany de androany moa zany ny tena efa nisotro ronono ny tena de mba nandeha niodikodina nijery teny am'ireny toerana fandraisany ronono tena dia nahita tokoa ny olona mandray an'izany fisotroronono zany fa ny olana de zao rehefa nanotaniny ahoana fandehanao nandray vola ho ambola tsaoko fa ahoana le am mois de juin ony ka nydenen'ny filoham-pirenena hoe amty mois de mety no appliquevany ka mbola tsaova mbola le taloha ihany de dikan'izany zany a de midika fa tsy nomanina mihitsy ny te fisondrota-karama ty a fa araky nefa fa makafakana ny oetsika te taolo teo a dia voatery partenaire financier mpiara-miasa amitsika voatery ny FMI ny banque mondiale tany ny mpitondra fanjakana malagasy hoe tsy maintsy ampiakarina ny karama satria no niaton'zao a dia voatery manao an'io zany hoe tsy napo na hoe fitiavana an'le vahoaka na hoe tena fijerena marina fitsindovana amin'ny vahoaka amin'lay atao hoe fiadina amty fitanga ny vidim-piaina ty zany nataon'lay mpitondra fanjakana am'izao fotoan'izao a fa fanerena nataon'ny banque mondiale sy ny FMI satria io ny azo lazaina hoe tsy maintsy atao io zavatra io mba ahafahan'ny banque mondiale sy ny FMI mamatsy volatsika amin'ny resaka fiainam-pirenena zany ka zany zavatra zany de midika mihitsiny hoe raha io fiseho-ny zavatra amin'ny resaka
karam'io zany ny zavatra mitranga am'izao fotoan'izao a dia tsy tokony ho arakarak' zao ary tsy vao atao hoe voakady tsara io zavatra io a fa resaka tefy maika fotsiny fahitana azy raha nantany reo tompon'andraikitra ny tena hoe de ahoana moa zany ny fisotrondronony amin'ny hoanay mpisotronony am'ty fisondrota-kara am'ty satria fonctionnaire retraité zany hoe mbola ao ihany zany le fonctionnaire aloha zavany resaka fa tsy hoe fonctionnaire retraité de mijanona le fonctionnaire fa hoe retraité fonctionnaire retraité misitraka an'zany izahay de tafiditra zany raha ny calcul de tafiditra anatin'lay tenenina zany hoe misy reo misitraka ny 5% izy misitraka an'lay 13%, izy misitraka an'lay 25%. raha ny fanjakana zany de hoe inversement proportionnel zany hoe manompoka any amin'ny filoham-pirenena zany 5% satria ny be karamandrindro de midina amin'ny prime ministre de midina amindreo olona atra de ny soldat de deuxième classe zany raha miaramila ndraisiko no mandray le 25%. de makaiza zany lay fonctionnaire retraité raisina am'izay a ireo efa kely io ve ny an'ny eo anelanela de mbola raisina atao hoe ho 13% na hoe izy mandray am 25 tsy mazava zany le izy ary hita hoe tsy nomanina fa natao mamaika fotsiny satria tsy maintsy zay a no tsy maintsy tanterana ny fampindrotana an'le karama ka eto a zany dia miantso ny mpitondra fanjakana aza ataonareo kinanga ohatran'io zavatra io a fa manaovanareo filazany indre mandeha hoe no ny atom-bola tsy voafaritra mazava tsara ilay fisondrota-karama ho an'ny rehetra ary mba hijerena tsara ny tena ahafahan'ny olona miaina ara-dalàna miady am'ty vidim-piainana am'dangany ty a dia tsy mbola ho zao a ny fisondrota tsy maintsy omenanareo io a fa aloha hipetraka tsara aloha atao tsara amin'ny fandiniana fa le mampanantena olona ohatran'io a tsy mety ary mahatonga ny olona anao tsy fanao io mahatonga ny olona efa manantena ny olona hoe andray an'io a de fa lasa mba hoe mba mieritreritra hoe mba anao zavatra zany a ao atokantrano kanefa tikotenena zany efa misy olona zany efa mandeha mitrosa sady any satria hoe azo an'ty zany mba hiakatra ohatran'izao zany kanefa tsisy le izy a dia voatery le karama teo ndray a tsy maintsy anefana an'izay trosa zay dia lasa tsy mandeha am'izay izy a ny fitantanana le vola kely ao an-trano ka eto a zany de miteny aminareo hoe mpitondra fanjakana tena mba ajereo la izy a tena atao mihitsy fijerenakaiky satria raha ataonareo an'izay hoe inversement proportionnel zay a de jereo tsara fa misy kategorie ataonareo kategorie 8 zay manteneny mpitondra fanjakana teo hoe manomboka amy kategorie 8 a dia misitraka lay 5% tadio tsara fa misy olona manana kategorie 8 manana ny atao hoe baka plus 5 izy de nahazo ny équivalence ny tany amin'ny fopy de mahazo hoe kategorie 8 izy a fa ny vola raisiny zany ane tsy tena afa-tsy eo amin'ny am'ireny mpiasan'ny commune reny zay efa emploi fonctionnaire assimilé de tadio tsara fa no raisiny zany kategorie 8 zany a dia kely lavitra no ny raisiny chef de service a any amin'ny ministère sasany ka tokony jerena tsara zany hoe tsy arakaraky le hoe kategorie arakaraky le diplôme no jerenareo no tonga misoratra any hoe ty kategorie 8 ty zany 5% raisiny ty kategorie 8 miakatra fa de reo hoe ohatrinna marina le tena vatan-karamana eo a no anaovana an'le zavatra fa manjary ny zavatra mitranga dia manjary hiteraka fimenomenomana eo amin'ny fiarahamonina ilay zavatra ataonareo ary tadio tsara fa amin'io teneninareo hoe amin'io kategorie 8 miakatra tena de be debe ane ny ankizy na vita fianarana eny amin'ny université mpanjakana
na université privé a izay tena manana maizy azy fa noho ny tsy fisina asa noho ny tsy fahaizany ty fanjakany ty mamiasa an'le ankizy de tsy arakaraky ny diplômany a ny vola raisiny i zavatra hita amin'ny masony tena zany a tao amin'ny commune urbaine Tananarivo misy ankizy manana zany kategoria 8 zany io hoe fa tsy arakaraky ny karamaray ny diplôme ny makategoria 8 azy a no vola raisiny kanefa zany no considérena hoe à partir an'izany no mandray an'ilay 5% ka tokony ho jerenareo tsara io zavatra tsy mba hitsisiny ny fimenomenomana eo anevony fiarahamonina fa mba tena ho jerenareo a araky ny tokony ho izy a mba afahan'lay olona miady am'ilay fitanga fiainana am'izao fotoana zao io fiakaran vidiny vidim-piainana io sy fiakaran-karama io dia rehefa tsy voadinika tsara de vao maika raharaha zao de efa mandehany zao ny resaka hoe hiakatra ny ka ny ekolazin'ny mpianatra firy moa ny ankizy efa tsy mianatra am'izao fotoana zao noho ny fananandray aman-dreniny vola nefa do ampiakarina ndray ny saram-pianarana tsy vo maika hempotra ndray zany ny tany ankizy afaka hianatra hiena ndray ny kapoka miditra ny ambava ary zao rehefa manangasanga koa ny avitaterana hoe hiakatra 700 na 1000 ny frais dimanjato am'izao fotoana de mba eritrereto ny zavatra zany de ny fiakaran'ny karama omenareo ve de ifanahatsahana amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana nareo zao no mitondra de ataonareo zay diapla amina voaka fa zay tsy ame toromarika tsy ame sosokevitra ho anareo hoe zao anaovana azy zay anaovanareo azy any fa nareo zao no mitondra de ataovinareo fa mifantatray fotsiny dia vitany ray volana araky ny fitombona mamety ny vahoaka mahasoso ny vahoaka fa tsy fitombo-karama pimasy politika fotsiny atao hoe ampiakarina ny karama de zay fa rehefa tena jerena koa ne io e de aloha zava-mihitsy ny resaka fa ny etra alainareo ane rehefa tambatra ao anatin'ny taona ka karaman'olona karama anaka ray volana sy tapany amy karaman'olona nefa l'olona tsy mahazo an'ilay 13e mois akory zany tokony mba hitreretinareo koa ne zany zavatra zany tokony mba hitreretinareo zany zavatra zany ka eto a masolom-bava-bahoaka ao anatin'ny commission finance ny tenako de tsy maintsy hijery an'io akaiky ary miandry an'io hoe ahoana marina moa ty zavatra ty fa tsy azo ekena ny fisondrota-karama ohatran'io fa de tsy maintsy hokotabaisina foana raha ohatra ka tsy mapety ny fiainan'ny vahoaka zany zavatra zany a tsy mahavahany olana andavanandro vahoaka ary de efa tokony jerena teny zao ihany fa tsy ny mpiasam-panjakana nareo mpiasan'ny privé reo ihany no mendrika an'izany sondrota-karama zany fa tokony mba eritrereto ny fanjakana koa ny subvention atao amindreo tatsara eo fanampianandreo tatsara eo amin'ny fambolena fanampianandreo tatsara eo amin'ny fiompiana fanampianandreo tatsara eo amin'ny asa andavanandro ataony ihany satria tadio tsara fa ireo tatsara eo any mamelona ny olona akoatra ny famelomany tenany any mamelona ny olona aty ambony vohatra no zany a tokony mba jerenindreo amin'ny resaka subvention atao ohatrany hoe fisondrotan-karaman'ny fonctionnaire sy ny mpiasa privé any a de mba jerena koa ny mba fanampianandreo a amin'ny fanomezanandreo ny fanampiana amin'ny resaka fividianana ny semence amin'ny fividianana zezika amin'ny fanampiana azy amin'ny fividianana fitaovana madinika mba afahany mamokatra rehefa mba mahazo an'izay ne izy mba misy vola hafahafa koa mba ampitombony ny asa ataony eny an-tsainy a raha manao raha hektara ray izy amty a mba mahazo an'izay fanampiany zay a mba afaka manao hektara ray sy tapany a mba matovy an'le vokatra zay zavatra zay zany ifanira no tiako entina am'izao io fa mbola eo mbola tsy mazava zany zao io zavatra io satria mbola le fitrondronono fotsiny tsisy vokany tam'ty fa de miandry volana juin fa de 8 ans moa ny an'ny fonctionnaire am'ty satria fonctionnaire manomboka mandray vola eo amin'ny apartir ny 18 eo zany ny miaramila sy ny mpitandro filaminana de à partir en 20 ny budget général de 8 eo hoe ahoana marina ny tena fiampitombona fa za zany mana
fa raha ny fahitana nen'ny atao hoe ny zokulona ny sotroronono dia tefy maika ary matotsy mivoaka ohatran'io dia tsy tsy nieritreretiny hatramin'ny voalohany tamin'ny elefi zany ty fisota karaha amity fa tam'ty no mifanereniny atao hoe partenaire financiersika partenaire technique financiersika reo zany no nanaovana ty de lasa tefy maika tsy mandeha am'izy ka eto zany de mitona zay mba jerenareo kaiky io zavatra io fa miakina amin'io fiainam-pirenena aindehibe an'olona resaka vola io araky ny fitenenina hoe raha miaramila moa de hoe ny vola no lazany leonnaire de la guerre zay izy rehefa tsisy ny vola tsy mandeha ny ady ary ho amin'ny fiainana andavanandro rehefa tsy misy ny vola tsy mandeha my fiainana ho an'ny rehetrarehetra na mpiasa-panjakana no any amin'ny privé na ho any tatsaha zay ngamany azo lazaina amin'iny tena mazava tsara mihitsy zay satria ho an'izay tsy mahteritreritra zany ho an'izay mahay mandinika de mandray tsara am'izay fanazavany entiny député colonel Rambo zay tena navelako mihitsy ianao hoe resaka le satria tena ny zavatra ohatran'izany zao manko tsika zany am'ty fanjakany ty raha vao miteny ty de tsy maintsy arahantsika maso akaiky tsara ohatrany lasa commission contrôle et suivi zany tsika député Rambo lasa mpanara-maso tsika ny ataon'izay satria efa fantatsika le pratika politique sy le oeraoeran'le fanjakana zavatra mipoka be fotsiny ny asehony eo am'le endriny ivelany zany sy le atsaratare fa rehefa jerevanao ao anatiny eo tsisy nininona fa zavatra foanany eo vidany eo de zay le tiatsika tenenina hoe tsy maintsy arahana akaiky mihitsiny de am'ty volana mety tsika zany tena hijery ny bon de caisse sy ny fiche de paie andreo mpiasa na any tsy miankina io na aty amin'ny fanjakana mpisotro ronono zany zao efa nyteneny député Rambo teo de efa manomboka hananantsika information sy communication kely tsotsotra mahakasika izay fa efa zava-dehibe fahafantarantsika an'izany fa tonga de verina amin'ny adevitra satria natsidiko telo izy député colonel Rambo ianao de anisany nanatrika an'le dinika le fiona na fizaram-baovao zay initiative ny ACC moa ny antso azy zany hoe ndao anao séance d'information satria manomboka mail le ACC matahotahotra n'le rivotra mafapana am'le fividianana ho azy ho avy eo de manomboka manambomboatra soroka manambomboatra kravaty manambomboatra vozon'akanjo mijerijery tongotra ametrahana satria zay le izy efa ratsiny azo raisina fa tsy mitombona ny rehetra de samy mametraka mise en garde am'izay institution amina élection ho avy eo ka tena misy adevitra lehibe maromaro ny zavatra andresana tao tao ny resaka doublon tao ny resaka gouverneur tao ny resaka voambolona ny ACC teo aloha tao ny resaka violation na texte sy violation na constitution fa nisy zava-dehibe koa tao député colonel Rambo zany hoe zay hoe le mahisika atsika eto zarahantsika foana lizy fa tsy ho vitantsika ny ray andro le izy fa zarahantsika foana le izy arakaraka ny fizotran'ny adevitra zany manakaiky ny 15 mai anaovana an'le clôturena lay le arretage le lisy mpividianana marimarina kokoa fa le CLRE tompoko le tena komity eny foto mihitsy ny any amin'ny fokotany manara-maso an'le lisy mpividianana eto mantsy mila mampamailo atsika rehetra tsy avelantsika anao zay taniny kibony sy angalatra tsony ary anao zay tena mampetipety azy io fanjakana io amin'ny alalan'izay tena modalité méthodologie any pratika zay fomba ilazantsika azy fa mailo matotra tsika député Rambo zay marina mihitsy zany fanira ary ny hoahy de ny listiny fidy ny tena aindehibe amin'io fifidianana io ary ny valiny fifidianana rehetra dia miakina amin'io listiny fidy io zany manomboka any amin'ny fokotany ary président Marc Ravalomanina moa de fa nahitsy mihitsy izy tamin'ny ny ACC sy ny ary nahazo ny anjara mihitsy ny toka tam'le resaka doublon sy resaka tao hoe nareo ACC zany lasa manao fitsarana politika fa tsy fitsarana tena araka ma hoe fitsarana momba ny lalapan'irenareo momba ny asanareo satria de mipetraka atao le hoe mba tsy miteneniny Marc Ravalomanina hoe mba isian'ny fitonina dia tsy maintsy ndray zany fanapahany zany tsy hiditra am'izay amo fa ny azy zany tonga dia aty am'le hoe CLRE ny tena idirako reto dia hoan'ny miteny aminga para izy teo mpanolotsaina mpitsara avy mba lalapan'irenina zany nga Merlin zay niteny hoe ianareo mpanao politika de varina amin'ny
oatahoata amy teny fotsiny fa tsy manao action satria resaka selereux zany resaka fifidianana de za hoe oringaby tsara avo a izahay antoko politika nefa nandefa olona ao amin'ny isaka mifokotany roa isaka mifokotany anao an'izany asana selereux zany a ikirakira ny lisitry ny fifidianana any amy fokotany any iaraka amindreo agent électoraux zay apetraky mifanjakany fa tsy navela président mifokotany tsy navela ny seni inona ny antony ny antony a de tsotra be satria raha vao misy ny atao hoe membrancer le RAE atsika any amin'ny fokotany any ka mikirakirany io a dia amitranga daholo ny tsy mety rehetra ataony eo amin'ny fokotany ataony filoam-pokotany zay mialatsiny amy teny amity sady lehibe amy fokotany no agent électoraux teneniny mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao zany hoe ilay lehibe amy fokotany zany a de sady juge et parti ze tiany atao zany sady mijery an'io izy a de ze tiany atao a dia ataony ny zava-misy ane de zao hoe ny lehibe amy fokotany am'izao fotoana zao mihitsiny ane no asainy mpitondra fanjakana mijery hoe iza no tim iza no IRD iza no atao hoe majorité silencieuse de iny no ataony lehibe amy fokotany ao amin'ny fandrafetana ny lisy-pifidiananao zany hoe raha fantany anao zany ka mpanohatra amy fitondrana am'izao fotoana zao tsy miaraka aminy ka tsy atahorany dia mety le ray mpianakaviana sy renim-pianakaviana any soratany eo a fa le ambony tsy ataony eo par contre ny ary ambadika zay olona efa voateniny am'izao fotoana zao ary rahany amin'ny mpikirakira ny ao amin'ny distrika sy ny amy ministera ny intérieur sy ny préfet de police de ampidirina fenona satria reti no mpifidy atsika amy manaraka zay ny zavatra any zavatra tsy mety ary tsy mametraka tsara ny hoe mangaraharo amy resaka fitatany na lisy-pifidianana zany zavatra zany zay ny antony tsy amelana atsika tsy amelana ny CLRE avy aty amin'ny antoko politika zay tsy mpiaraka amin'ny mpitondra am'izao fotoana zao a hiditra ao efa nangataka tamin'io zahay a tsy zaho rery fa miareo solom-bava-moaka na manary ny teneniny député fetra hoe mba hiditra ao am'lay amin'ny fokotany ny CLRE avy aty ampanao politika zay teneninga mpitsara avy hoe nareo tsy miditra fa miteniteny foty fa tsy miditra ao nihiditra ao zay kanefa tsy avelan'hiditra de anao inony karaha miditra ao ty lazaina ndray zay hoe nareo mitarika akorotanety nareo mitady anao an'izao zay fa ainareo atao hoe manao dossier ho anty ze olona rehetra tsy mitovy hevitra aminareo ka zany zavatra zany tokony tena mba jeren'ny mpitondra am'izao fotoana zao zany de midika fa hoe tena misy mauvaise foi mihitsy ataony zay mpikirakira ny fifidianana am'izao fotoana zao a tsy ampangarara ny fifidianana ary efa fanomanana zahady ny voka-pifidianana mety hitranga amin'ny 2023 zay fifidianana atao rehetra satria miala am'ty lisitry ny fifidianana ty no anaovantsika ny fifidianana ho filoam-pirenena fifidianana ho be ny tanàna ary fifidianana ho solombavam-boaka amin'ny 2024 ahoana moa faniry no itezany zany hoe tsy mahazo mijery lisy-pifidianana nareo a fa amin'ny andro anaovana ny aretage nareo a zay vao mahazo mijery ahoana fomba hijereko ny lisiny olona mpividy eo miboribory tamy faefatra olona misy efa misy efa 120 000 ny vidy ahoana fomba ahitako an'izany ao anatin'ny ray andro ny hoe ty efa tsy izy tsony ty efa mifindra ty ary ty miverina ohatran'izao ty miverina indro ty olo ty efa tsy oatsony ty olo ty efa maty misy olona tsy tafiditra ato de ahoana fomba avitanany zany ao anatin'ny ray andro zany ne ny zavatra avoakan'ny bro amin'ny maritra ny seni e zany ny tenenina amin'ny tenenina amin'ny olona de ahoana fomba anekenany zany
de ahoana koa ny fomba hoe io ary lista fa dia par district io de ataovy ny aretazy de manao sinoinareo ahoana ny fomba avinaovako sinoiana io de dikan'izany raha ny tena mandeha manao sinoiana io a de karaha mihoatrany hoe migautionné ny zavatra ataonareo hoe nareo nefa nanao sinoiko nareo tsy niteny manino nareo manao nanao sinoiana io zao nareo vao mitabataba ka izahay eto de miteny fa raha ny lista atao aretazy amin'ny fahadimy folo ny volana miaraka ny tenen'ny faniry teo zany a dia tsy mangarahara ary tsy mazava ary de efa miendrika sady ny tsy etsy fanekena izay valim-pifidianana ho avy eo satria aretazy tsy mifanarahany rehetra fa aretazy natao zay mampetipetiny fitondrana ka eto zany de efa miteny amin'ny vahoaka rehetrarehetra mihitsiny zay manaraka an'izao fandaran'izao ny rehefa tsy nandeha tany anareo ny jery ny anaranareo tao anatin'io liste électorale io a rehefa tsy nandeha tany ny namanareo ny jery nanamarina fa ao nareo tsy misy dininy tsy misy diso ny anarany tsy misy diso ny karapanondro de apetrao ny aya fa mety tsy ho ao ianareo a ary mety tsy ho ao akory reo zanakareo izay ho feno taona ka mety ho very zo tsy hifidy a amin'ny taona manaraka tadio tsara fa araky ny teniko tao a io lisym-pifidianana io a no haindehibe ny fifidianana io fifidianana io a ny tena hitondra ny fampandrosoana sy mifandrosoana n'ity fireneny ity ka rehefa tsy ao zay zavatra zay a de mialatsiny a fa dia tsy ho azo ekena zay zavatra mety ho vokatry ny fifidiananao satria lisym-pifidianana nataon'ny fitondrano io zavatra io a fa tsy lisym-pifidianana ho ataon'ny rehetra ary zay zavatra zay zany mbola itenenako eto ary mbola itsokin'ny olona rehetra mba ho tonga saina am'izao zavatra mitranga mitranga zao satria tere ohatrany tereko masaka fotsiny fanaovana an'lay aretazy lay listry ny fidy a fa tsy mba afaka nikirakiran'zany ny olona zay ao anatin'zany listra izany ny atoko politika zay ao anatin'zany afaka akirakira ka eto a zany de miantso ny communauté internationale sy ny FFKM ny organisme société civile rehetra ianareo CFM tena mba ijery akaiky ary apalaky anty concertation nationale tya momba nyty resaka momban'ny code électoral ity fa manomboky zao zany de fa hita fa efa tsy mandeha am'zay loniny ny aretazin'ny liste électorale maika fa lalàna mikasika ny mifeny fifidianana mba tsy hatonga ndray ny resaka savorovoro eto amin'ny tany sy mifanjakana ao arina amin'ny fifidianana de tena mba miangavy anareo fa olona ny tsoko tao communauté internationale ianareo ao anatin'ny FFKM autorité morale eto amin'ny tany sy mifanjakana ianareo CFM zay efa napetraka ho institution ho ao anatin'ny hoe fampihavanana malagasy mba hitondra zany fitoniany zany eto amin'ny tany sy mifanjakana tena mba hijery akaiky momba an'io code électoral io satria raha izao zavatra zao a dia tena hitarika ny efa manangasangany sahady ny mety ho krizy ateraky ty tsy fa fifidiana ty zany a raha zao fomba fanao ny fanjakana izao a no mitohy zay angamba no azo lazaina efa tena mahita volombolony hafahafa misy tsika fa zay ny mila fahamelona de mizao député Rambo mbola misy azo arapina ve fotoana koa mandeha ihany a ianao amin'ny adidy amanandraikitra maromaro zay a zay zavatra nambary zay a de samy mitsakotsako zay tokony rety zany a ny tena tiako tenenina dia ho atsika rehetrarehetra mpikatroka ato amin'ny antokotiko Madagasikara
sy ho anareo mpiaradia amin'ny atokotiako Madagasikara dia manetananareo tena hijery akaiky alohan'ny anaovana an'io aretaziny io eny amin'ny ifotony eny amintsika rehetrarehetra eny hijery ka anara-maso ary teny ny zavatra tsy mety hitanareo ary zany miteny aminareo mihitsy hoe raha misy zavatra hitanareo any aza misalasala to mandeha makaty amin'ny MBS amin'ny miara-manonjy amin'ny teny hoe zao ny zavatra tsy mety hitanay ny fotony eny satria tena mety ho rangory fototry hafa amin'ny zavatra mety hitranga orino ka dia miteny aminareo aza miaya na aza matorotoro manana aretina fa tena jereo sady tsara fa io lisitry ny fifidianana no haindehibe io no antoka afahatsika mametaka ny filomarika Ravalomanana eo amin'ny atao hoe magistrature supreme amin'ny fitondrana ny tany sy ny fanjakana mba elana am'izao fangiry firina tena marary eto amin'ny tany sy ny fanjakana mba elana am'izao fantrany tsy roa amatany zao ary tena mba elana am'izao atao hoe araky ny vaovao de tsika malagasy ny tena atao hoe any amin'ny fahaefatra amin'ny resaka tsy fanjaliana ara-tsakafo nefa mandeha ny atsena eny ianao inona ny zavatra tsy hitanao eny feno ny legioma feno ny ankotrana zay mihitsy le nambaran'ny banque mondiale tsika mamokatra kanefa dia tena fahaefatra tsika amin'ny resaka tsy fanjaliana ara-tsakafo tsara tsy te hiverina am'le hoe tena zava-dozana ny zavatra mitranga amin'ny resaka am'le fahantrana any fa de hoe za moa tsy manao Facebook fa rekizy no miteny hoe mahitany hitanao ve monsieur le député ny zavatra mitranga any a Dubai any fa maninona le ampinana ny Dubai malotany ny tena ratsy le izy ny afrikaniny ary de tena hoe vola be 150 millions d'ariary ny karama ketreto am'izany vehivavy io ketreto am'izany de plaisir an'zareo misy mijery azy eo ane ny monsieur le député anao tsy mba manao Facebook fa misy vehivavy asaina mivovody asaina manao de oentina ohatran'ireny alika reny mandeha oentina am'le izy de hoe tena zany manina tena le fahantrany mahatonga zany ka le fahantrany io i Facebook io fa io teknôlôjia io mitatra malaky io ka sosanatry zany de hoe tsy maintsy tonga am'izany ko ve satria efa mafy loatra le fahantrany de sahatriny tsy maintsy tonga am'izany ko ve isika malagasy ka zay ny ato tenenako hoe eto de manentana atsika rehetra mihitsy ny tena mba hijery akaiky io lito io listany mpifidy io hijery ny eo akaiky hoe ndao ny entobera iraperety ndao jerena antsika fa efa vitatreo ny am'ty 2023 ty fa tsika dia tsy maintsy fidy ary anovany ty ny tany sy fanjakany ty ary zany fivitanana zany no afahatsika fa tongavatsika manao an'izany aty jamy afahatsika miala am'izao fahantrany zao ny fametrahana ny filomarika Ravalomanana eo amin'ny fidondrana tany sy ny fanjakana zay zany no azoko tenenina faniry mbola satriany resaketo fa mbola misy adidy hafa mbola miandro fa nyteneninao tao tsy maintsy mbola andehanana any amin'ny assemblée fa dia zay no azo ampitana amin'ny vahoaka androany ary raha miteny an'ireny dia tokony heritreritra sika menakavy tokony ho ampiasaina zay zavatra zay fa tsy atao hoe enona fotsiny de hoentina matory eo ambony fandrina fa enona dia ampiasaina tanterahana araky ny fahitatsika azy amin'ny fiainatsika ato mba hitina ampandrosoana ny antoko misy atsika any amin'ny misy atsika tsirairay avy any zay angamba faniry fa dia mametraka ny atao hoe veloma adinidinika sy masina fafatipatenana fa mbola maika namonjy ny adidy sy amandraikitra any amin'ny assemblée any ny tena dia mangataka amin'Andriamanitra mba ho velonay Somatsara mba ho tafahoany eto Somatsara indray amin'ny herinanao toy zao ary dia mirary tanteraka ny rina raha be mananjara efa mba ho tonga eto angamba izy am'izay fotoan'izay hiaraka amintsika eto amin'ny herinandro any eny ary misaotra anao député colonel Rambo satria tena feno de feno ny fanazavana zay nentina teo ambarako foana zany ty resaka ty ny amin'ny hoe mitaisytsika satria onjam-peo ty ary mamolavola toe-tsaintsika ho tonga olo-pirenena tompona andraikitra afantatra tsara ny tokony atao de safotsika ny andeha anadevitra maro be eny ny vofiarahamonina eny mba ahafahany rehetra mieritreritra fa tena tompona andraikitra izy mandray andraikitra izy am'izay tandrefy azy zany
de tsy sasatra zay manokana minitra maromaro atao anatin'zany fandaran' zany ahafahany rehetra zany mandray andraikitra tandrify azy miteny arak'izay tandrify azy ny hoe misy zavatra ohatran'zao hoe mila amboarina sarindra ny amin'ny fiarahamonina ary raha tsy misy koa nyfandraisana andraikitra ohatran'zany dia manahirana lay adevitra zany ka izay zany ny velona fa anjara biriky lehibe zay hoentitsika amin'ny fandarana tahaka izao akoatra ny adevitra zay resahana ity resaka mahakasika an'le hoe karame resaka ino ty resahana teo zay fifidianana tena zava-dehibe ary manandanja tsy mahazo manao fahadisoana intsony isika izay mahatonga anay zany tsy mety reraka mihitsy mitondra ny fanazavana sy miasa daholo le ekipe ato anatin'zany tontolo ny serasera ny tontolony zany ao anatin'ny atokotiko Madagasikara mifandrimbona zany satria everina fa zava-dehibe ny anavotana amin'ny firenena ka zay zava-dehibe anavotana amin'ny firenena zay de ny fandraisana andraikitra de n'zao zany rehetrarehetra izany rehefa avy eo dia andray vahintsika zay avy any Anjorbe avy any amin'ny commune Betatao zay ny anaran'lay toerana zany satria tena misy zavatra marobe zay tokony ho resahana any efa ela no nandrasana hoe iza ary ny olona afaka mizara ny vaovao avy any atoerana mba hitantara amitsika ny raharaha zay manahirana satria zany moa de tsy lavitra fa manodidina 100 kilometatra mialana andrenivohitra Madagasikara misy an'zany fa mbola ato anatin'ny faritra Analamanga ato anatin'ny faritany Antananarivo misy an'zany Betatao ao anatin'ny distrika Anjorbe zany fa tena lozany tsy fandriampahalemana ary ny resaka kidina pinina ny resaka alatra samihafa tena misesy mihitsy ary zay vaovao remiparitaka any amin'ny tambazotra sosialy de tsy maintsy voatonina foana Betatao ka nisy olom-pirenena zay tonga mihitsy eto amintsika eto tena nasesiky ny fitiavana ny zava-misy izy ny hoe aleo ampahafantarina ny tompona andraikitra sy ny voaka ny zava-misy ihany fa tena mazana be izy ty dia zay koa no le zava-dehibe ary ataontsika fomba fiasa mihitsiny eto anivon'ny miara-manonjy MBS Radio Mada ny fampitenenana reo olom-pirenena ihany amin'ny sehatra rehetrarehetra misy azy ary de voaraindrareo ny afatra hoe raha ohatra ka misy zavatra tianareo ambara de miakara de mitenena de niakatra zareo eny ary eto akaiketo Jean Georges zay moa izy tera sy diso entoko Jean Georges avy any amin'ny commune Betatao district any Anjorbe miarabanao ary aloha salama daholo salama ary misaotra anareo ato amin'ny MBS radio zany izay atao hoe mandray anay zay avainy amin'ny commune farany avaratra zay atao hoe rindrina mampisaraka ny loatra mangoro sy ny Analamanga ona Jean Georges aloha zay ny anombohana azy efa manomboka mamekely any le endriky le tanàna ianao hoe any avaratra ny mampisaraka ny aloatra mangoro sy Analamanga tonga de mba homeomeo am'le sombotsombon'le tanàna mihitsy miala vaiza de makaiza de 4 kilometatra de zay vao tonga aty Antananarivo ohatra na tonga ny aloatra mangoro de aiza indray no mitsofoka aloha tonga de am'izay endriny zay mihitsy raha miala avy eto Anjorbe zany de mazaniny route RN3 iny mandalo Kazondandy Andriapamaky Anjorbe de rehefa tonga Anjorbe zany de mena avaratra de tonga mandalo mbola tanàna maromaro Matsakala Mananta Andreba de tonga eo an'le commune rural Betatao miala avy eo an'le Betatao zany tsy de alavitra eo tsony de efa manitsaka ny faritra Analamanga satria zany raha mandeha faritra Analamanga sa loatra faritra azafady faritra aloatra azafady faritra loatra zany loatra mangoro raha mandeha ditongotra eo amin'ny adiny enina eo de manitsaka ny goudron Ambahibo Moraran'ny Chrome dia tongotra efa akaiky eo zany izy tamin'ny andron'ny Dadaravalmanana moa zany de efa nihitra hoe vita tsara iny lalana iny zay mivoaka avy eo Betatao mandalo an'le Manakasina zay de mivoaka any Moraran'ny Chrome Ambahibo de efa nisy mahazidana andeha tamin'izany de hita hoe lamina ny olona satria dia adiny ray adiny roa de tonga fandraina fa Betatao Anjorbe 4 kilometatra Betatao Anjorbe 90 kilometatra 90 kilometatra Betatao
Anjorbe 35 kilomètre 35 de inona misy taxi brosy taxi brosy misy a rehefa mba vanim-potoana maitany fa rehefa Maitany. fahavaratra zany Tsisy, tsisy de mandeha inona nareo? mandeha tongotra na Tongotra. moteur somary sahirakirina fa tena ratsy ny ratsy ny lalana be tatao camion zany no mampiady de tonga eto Jean Georges tsara manamarika atsika fa tsy hoe Jean Georges reriny eto fa misy namany eto zany iza moa namanao raha tiana niakatra tia mihitsy ry zareo de tena hoe tena aminay-pony mihitsy ny mba hitantarany zava-misy mahay miara-manonja ve tsika any tena maheno ary anisany hoe miondana miara-manonja mihitsy moa ny zava-misy iainana zany de mba tia larary misaotra ny aty amin'ny miara-manonja moa zany satria ny any anaty ravika zany a tsy de mahara-baovao loatra ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena fa de atao hoe miatrika ny zava-misy iainana foana miatrika ny zava-misy iainana ka de tairoarany kokoa aloha satria mety meno ny any tanàna de am'izao zay mihitsy moa zany mba angatany hoe mba afaka manao kokoa zany any amin'ny district na Anjorbe rehetrarehetra zany zany a indrindrandrindra moa zany a antsika ao amin'ny commune Betatao zany a tena fandava tena ary tsisy programma mihitsy zany a fa noho ny etaetatsika de tonga eto zany ny tenako ilaza zay mba zava-misy any iainantsika any an-tanàna any de kokoa zany ho atsika indrindra tsika eo Betatao poste Ambobao Matsinjo Beseva tsika rehetrarehetra any Makadaza Manakasina indrindra any amin'ny farany andrefana Ambotrarivo Andohala Morarivo ny aty Atsinanana zay misy ana Malasitra ny any anaty ala rehetrarehetra zany a de kokoa daholo tsika rehetrarehetra faly zany a miarahaba anareo zany ny tenako zany a zay tonga eto amin'ny radio MBS miara-manonjy eto zany a mba hitafatafa amintsika sy mba hiteny ny zavatra iainantsika any a na amin'ny resaka fandriampahalemana io a na ny resaka fandavanandro ny mpiainantsika io a indrindrandrindra na any amin'ny resaka fampianarana aza mahazo tenenina ihany satria tsika any ambany vohatra any zany amin'izao de raha ny fitarainantsika de tena hoe mafina mividy mpiainana de efa tena tsy ho zaka ntsony mihitsy ka de kokoa indrindra tsika ao Malasitra ao zay atao hoe mpiara-miasa zay mahafanafo mihitsy tsika ao namana kalista zany a zay niaraka amin'ny tena mahereza ranga fa io moa zany amin'ny antsony dadaravaly manana hoe raha mbola misy ny farany a de tsy foana fanantenana ka de tsika zany a de mila miatrika fiainana fa tsy mahazo hoe mitanondrika eo na de hoe atao hoe ao anatin'ny fantrana aza de mila mitraka aloha zany tsika ok ary mazava tsara mihitsy zay mino fa mahare tsara am'izao fotoana zao ny any tanàna any a de anaovanay tenivo ny miara-manonja foibe ihany koa zany a kokoa anareo any Betatao any a mbato manohana koa mare akazon-dando mare Sadabe Mangamila rehetrarehetra de maro mandray atsika zany any tanety be anaty volo tsy napoziko misy namana avany tena niantso mihitsy ny hoe renao ve le ohatran'zao renao ve le ohatran'zao na manafanira reko any le information fa ay tena mahare tsara nareo any de anaovana kokoa zany satria zany rehetrarehetra tononoko zany mbola misy ny tsy voatonona any Etoby mbola misy an'izay koa any a mbola ao anatin'ny district an'Anjorbe fa commune rehetrarehetra eo tsika manko de tena nitety an'ty Madagasikara ty ary plaisir mihitsy zany fa tonga de atambatra an'izay niakatra eto nareo fandavatena de ny hoe iresaka ty miara-manonja manokana ny amin'ny zava-misy inona ny tena fiainana any Andriamatoa Jean Georges zany lay tena resabe de hoe tena tsy fandriampahalemana hoe kidnapping asan-dahalo zany rehetrarehetra zany tsara mba ho resahana ihany misaotra ny faniry amin'izay fantaniana zay marina mihitsy zany fa raha mandeha amin'ny vaovao na amin'ny gazety araka le teninao teo zany a de saika hoe faritra mena raha zay ny ilazana ny district an'Anjorbe fa saika nanatombo zany tany amin'ny commune Betatao ny tany aminay tany zany a ny asan-dalana hoe niala tromby aloha de tsy mba hoe isaka fokotany ntsony a fa isaka tanàna mihitsy niaran'izay asan-dalo zay a ny asan-dalo anefa amin'izany de tena hoe jerem-potsiny satria nahoana tsy mba dahalo amin'ny andro alina na mangalatra fa de dahalo amin'ny andro atandro ny maka ny ombo sy ny fananan'ny olona zany a
de miraviravin-tanana ny olona zany a satria hoe marina fa hoe misy ihany ny poste avancé a misy ny olona efa atao hoe manarama mihitsy miaramila fa eo anatrehan'izay asan-dalo zay a de asa na hoe be no vitsy na hoe tsy mitovy ny fitaovana fa na ireo mpitandro ny filaminana aza de karazany ohatran'ny hoe miraviravin-tanana iny isan'ny tena anay mihitsy moa nisy hoe dahalo niaraka za teo an-tanàna efa maninona de hoe tsy ampy ny maramila tsisy akory azo atao moa zany fa na de eo aza izay de maintsy miafy zany le olona de jerem-potsiny le fananana hoentin'ny dahalo eo koa raha vita ary zay atao hoe efa tapitra le ombin'ny olona tsy vita zay le tapitra zay le omby fa nandeha indray le resaka kidnapina fangalarana olona anisan'ny aran'izany mafy tokoa ny tany a de inona moa zany fa niantra le izy a satria ireo le mpanao kidnapina reo a mitaky vola be amanjato ny tapitrisa vokatra zay le any ambanivohatra zay de amidy le tanimbary amidy zay kely ananana hoentina mba hanavotana an'le aina satria malagasy zany mbola tsy mahafoy an'izany hoe maty zany ny fianakaviana fa anisan'ny mafy indrindra zany eo amin'ny fiainana ka de tsy maintsy amidy zay kely an-tanana mba entina hanavotana an'ireny fianakaviana namana zay lasa mpakakeriny reny de zay zany resaka hoe anisan'ny tena mampahanitra an'le olona any ambanivohatra any afaka mitantara tranga aloha ve Andriamatoa Jean Georges tantara aloha le tranga na kidnapina tranga na asan-dala marina lisy hoe misy de ataonao anatina fonteny lehibe misy lisy fa miosombona tranga aloha zany tranga zao ohatra zao teo amin'le Ambohimiarina teo amin'ny fokotanin'le Ambohimiarina akaikinay teo a amin'ny 5 maraina reo dahalo reo no maka olona 5 ny ray alaina amin'ny pobasy ny isan-karazany alaina amin'ny andro amin'ny 5 maraina de lasa n'ireo olona reo a marina fa ny zandarina misy fa miaramila misy a fa tsy haiko hoe inona zany zay zany tsy mazava hoe inona zany fa satria tsy afaka manao ninonina eo anatrehan'le izy satria zany le mpanao kidnapin'ireo a tena avec arme tena matanjaka de iza no alain'zareo rem-pianakaviana sa ray-pianakaviana ny zaza de inona ny takiny de ny takiny amin'ireo de zany nitaky vola be amanjato ny tapitrisy zany de misy efa tratra efa nameme ve efa nisy nameka satria tsy azo zany le olona fa tena zelasa eny de tonga de raha tsy vola tsy miverina le olona na zany izy io voaingana zao tany aminay tany amin'ny faritra le avaratra hoe Kinambava Sampitany a nisy ankizy roa lasa mipakakeriny a avy eo rehefa hoe natery le vola aterina le vola sady vonoina le ankizy novonoina mpandoha vola zany io ve le nisy an'le hoe raim-pianakaviana anankiray le andohan'le vola sa raim-pianakaviana andohan'le vola misy an'le ankizy roa lahy le ankizy Menatay izy teo de firy tapitrisa le vola nangatan'le dala 20 tapitrisa de naloha zay de aloha zay ka sady izy nefa sady maty le olona ny vola lasa de zany de miteraka fahantrana ho an'le efa nisy ve zany taloha sa voasambana hatramin'izay aloha le kidnapina mbola tsy ary nisy tany amin'ny commune na tany amin'ny district hatramin'izay inona tena nisy tany aminareo tamin'ity fitondrana ty zany vao tena ohatra ny tranga zany iny fa nidahalo aloha zany a nialatromba mba efa nisy ihany hatramin'izay nisy zany afa-tsy tamin'ny fitondrany dada Ravalomanana moa zany anisan'izany tena hoe ny lamina mihitsy zany tany satria anisan'ny tenako zao mihitsy nisy ny hoe miasa ny atsaha vao maraina de ariva ny andro de fa torana eny atsaha ny omby de lasa mody matory tsisy mikitika ny omby fa tonga indray maraina miasa fa nanomboka zao moa zany le tsy fandriam-pahalemana de efa zay le zava-misy ka tianay ho tenenina zany eo moa zany ny filoham-pirenena anisan'ny tany an'io commune rural Betatao io zany ny filoham-pirenena tamin'izao tamin'ny fifidianana io de rehefa nanontany izy hoe inona no mahory anareo de ny tany moa zany nohan'ny tantsaha de zay hoe fandriam-pahalemana lalana de ny vidim-piainana io zay zany ny vahoaka fa rehefa hoe milamina eo amin'ireo ahafahany mamokatra ara-dalàna sy mamoaka ny vokatra izy de milamina de ny teny ny filoham-pirenena tamin'izany hoe andefasana helicoptera nareo
miaraka ny commando spécial 15 minutes de vita ny opération zay zany ny anina ka ny olona moa zany amin'le hoe tsy fandripahalemana mbo aty mangetaeta mafy an'izany fa ny zava-misy moa ohatra ny somary ny fanohatra kely tamin'izany fa tena dalo spécial nisy zany hoe tsy hita fanaovana mihitsy zany fa de mandroba fananam-bahoaka hatramina fivarotana hatramina komamborona oentiny tsy haiko hoe atao sakafo voatsy an-dalana nga de rofina daholo sy azo rofina de zay zany ny fototra nisany hoe ny vahoaka any ambanivohitra tsy hoe ny distrika misy anay ihany na ny commune misy anay ihany zany fa raha maheno vaovao zay de saika hoe le vahoaka rehetrarehetra any amin'ny ambanivohitra de saika hiaran'izay eo koa moa zany reo le vidim-piainana rasy aloha vetivety alohan'ny vidim-piainana de efa tonga tamy ve le commando spécial tsy ary nisy ho afa dalo spécial nefa nisy zany hoe dalo spécial mbola tsy ary nahita aloha zay hoe dalo nandeha 20 miaraka amin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika tonga manafika ny tanàna mikatotra any daholo ny olona amin'ny andro amin'ny 5 amin'ny 4 modiny io de aorina de oentina tsisy fanarahana tsisy dina moa no azo atao tanapolo tsy miady de ohatrany hoe mahatsiaro zany zay hoe misaotra nareo tamin'ny miara-manondro moa mampatsiahy reny teny reny hoe ohatrany hoe tany tsisy mpitondra président teny an'izany de ohatrany hoe olona tsy ohatrany hoe tsy manana pia zany le tantsaha fa tena hiaran'izay tsy fandripahalemana zay alohan'ny andehanana any vidim-piainana tatsany resahanao teo manahoana ny fiainanareo tsy fandripahalemana zay feo amin'ny lafin'le famokarana mbola mandeha tsara ny asa inona aloha mampalaza be tatao ankoatrany hoe vary aloha zany mba rehako any zany de ny resaka voamaina ny tsaramaso fa tsy fantako hoe manao tongolo ve nareo ny tongolo zany raha ne de commune Betatao tsy de manao fa ny tena ny commune Betatao zany ny vary de ny tsaramaso ny katsaka ireo zany no tena vokarinao fa ny tongolo de avy aty amin'ny district n'Anjorobe ihany ao Ambatomanoana zany ny tena mpamokatra an'io mahazo an'iny talata rehetrarehetra lavabe de avy any zany anisany hoe vokatra rehetrarehetra sady ny tsara indrindra zany miakatra eto Andrenivohitra eo de avy ao amin'ny district n'Anjorobe satria manandazany zany hoe vary mangamila vary Betatao zany ya zay indrindra madio zany rojomena de ahoana nefa ny fiainanareo mbola afaka mamokatra tsara tamin'izao zany hoe afa mamokatra tsy afa mamokatra satria zao raha tamin'ity zany zao de niena ny vokatra antony nampiena vokatra moa teo aloha le toetrandro zay nisy an'iny ahitana iny fa indrindrandrindra ny olona tany zany efa zatra ny nampiasa ny zezika fa tena tsy zakan'ny olona tsony ny vidin-jezika tany tamin'ny tatisa hoe vidiny 1 kilo 9,000 ariary de tena tsy zakan'ny olona tsony zany amin'ny vidin'ny zezika 9,000 ariary ny dapy nefa io zany mba fampiasan'ny olona fampitombona ny vokatra eo koa zany le fomba famokarana raha tsy afa mamokatra ara-dalàna tsony ny olona satria tsy afaka ny mandeha maraina am'roa amin'ny ray de fa moty satria matahotra an'izay asan-dahalo zay amin'ny 2 atoandro amin'ny 2 atoandro de fa mamonjy fonenam-podiana satria matahotra ny zaza-behivavy zany amin'izao de tsy afaka mbo mandeha rery hoe manao volo legioma any an-tsahany tsy afaka satria efa hiaran'izay asany ratsy zay moa na hatramin'ny fanolanana io aza efa misy any misy any voavy nanaovana ifandarana manokana mihitsy zay misy any hoe fanolanana ny vehivavy io zany efa misy any de zay zany le hoe tsy afa-miaina ohatrany hoe raha zay ny azo lazaina hoe condamné nefa ny akamaroan'ny mponina any de zay hoe tatsaha tena mpamboly zay de piopy tena zay mihitsy ny fiveloman'ny olona any hoe miompy de mamboly de mivarotra an'ireo vokatra an'ireo zay ahoana famoam-bokatra aloha zany avoakaiza lenareo entina miakatra ty Antananarivo sa Anjorobe ihany sa alefa any loatra arakaraka moa zany neny aminay zany moa zany raha ny tena marina raha tamin'ny tsara ny lalana de mbo afaka ihany le tatsaha kely le tena hoe mpamokatra mbo afaka mitsirika mitondra aty amin'ny renivohitry ny distrika ohatra hoe aty Anjorobe na miakatra makaty fa am'izao moa zany raha ny resaka tena hoe fambolena tsaramaso katsaka na vanjompoly na voatavo zany de saika ny collecteur zany no manangona ny vokatra any mitondra an'izay ihany fa le tena tompony tena mpamokatra zany tsy de afaka loatra hoe mifehan'izay vidin'izay vokatra zay fa de arakarak'izay vidianany zareo collecteur ny vokatra zany no amarota mbola misy ainana kely ihany zany aza nefa
le iainanareo zany tena tsisy satria ny antony hoe tsy ahafahana miaina de tsy mifandanjatsony le vidy varotana sy le vidy fidianana fa eritrereto any faniry vidin'ny kafe any aminay aloha hoe mbola tsy resaka le vidim-piainana ary tsika 4,4 zao kilao ny kafe any aminay 9,000 ny kapoaka 9,000 ny kapoaka? 9,000 ny kapoaka amintsika zao miteny zao ny sarakatsahan'ny pikarama nefa 9,000 isan'andro le isan'andro niakatra be zany sarakatsaha zany a de 9,000 ny journée miasa ndray andro tena miasa herin'ny sandro mihitsy ny ampiasaina vokatra zay zany a eritrereto am'izany hoe kafe ray kapoaka ny azony mahanitra le olona zany ateo de isany hoe tena mikaikaina de eo zany raha hoe resaka sakafo zany vidikena any efa miakatra 4,000 koa ny kilaokeny ny omby efa any amin'ny 2,000 de tsy mbo afaka na hoe zay zany hoe tratran'le hoe tsy fanjari-tsakafo tsy afaka mbo misakafo ara-dalàna araka amin'ny tokony iainana zany ny tantsana de hoe mpamokatra fa ary le ankizy mpianatra afaka mianatra tsara ihany ankizitsika any eo ihany aloha tenenina koa zany fa ny ankizy mpianatra aloha zany misy mianatra fa misy ny tsy mianatra eo satria raha taloha moa teo le hoe 0 ariary ny fampianarana fa tsy nianatra moa zay zavatra zay fa amin'izao fotoana zao tao anatin'ny fahaseranana ny ray aman-dren'ny mpianatra de anisa hoe any an'ny lycée zao fa raha etsy mahery ny droit d'entrée ny CG efa any amin'ny 9 any ny droit d'entrée misy ny ray aman-dreny rehefa tsy mahalohany io le zaza de mody de zay zany efa somary efa manahirakirana ihany koa zany ny resaka mana CG nareo be tatao misy CG misy azay commune misy lycée misy hôpitaly CSBD eo aminay daholo poste avancé misy eo IPP misy eo tsy mandeha tongotra amina kilometatra maro ny ankizy manodidina aloha na izanaty zany akoatrany any an'le fokotany somary lavidavitra satria matetika ny any aminay zany saika nisy IPP isaky mifokotany saika matetika raha indraindray hoe tanàna rehefa lavidavitra de misy fianarana eny ary tena zava-dehibe mihitsy ny fionana amin'izao George satria ilay vaovao avy any fotony zay zany a mila hifampizarana mampangoritsana foana rehefa maheno lafin-javatra ohatran'izany a mampanganohano mieritreritra le mahantra le vahoaka tsy hita zay atao kanefa moa anao inona ankoatran'le efa asa mahazatra saika iresaka vidim-piainana ianao aloha am'izay tsika iresaka am'izay efa nanome sombisombina ianao teo ohatrohatry ny ahoana le fiainanareo amin'le fiainana amin'ny akabeany le hoe mazana sa tena azo efina ihany le fandehan-javatra resaka vidim-piainana moa zany de tsisy zay tsy mitaraina am'izao tena lafo le vidim-piainana de araka le teo hoe le tantsahany zany vola de vokatra le famokarana nefa le tao amin'le famokarana tsy de afaka nanoatra loatra sy le vokatra le fiompiana satria zany tao moa ny fiompiana niaran'ny asan-dalo niaran'ny aretina tao ny fambolena niaran'izay le hoe tsy fampinjesika zay niaran'ny ahitany de teo zany kely le vola le tantsaha le vidim-piainana zany niakatra be de teo zany le olona de tena mikaikaika mihitsy amin'ny resaka zany satria efa nitenenina teo zany hoe siramamy kafe zao 9,000 ny kapoaka siramamy 4,000 ny kilao ny vidiny zavatra tena le ilaina andavanandro ny mponina mihitsy zany no tena niakatra savony ny jiro ny petrôla zany iainan'ny olona any de anisan'ny tena niakatra be zany reo zavatra reo nefa le olona le fahefan'le vola tena tsisy ka de eto moa zany tonga eto ny tena ko zany amintsika rehetrarehetra any na miteny mihitsy zany hoe eraky Madagasikara za hoe eto amin'ity radio MBS ty zany na atao hoe ambom-pionan'ny fanehoan-kevitra na azo ataoko hoe ambom-pionan'ny firaisan-kina nga eto satria zany raha zay avy any avaratra ny district an'Anjorobe na commune na Betatao zany de tsy hevitry no entiko any
fa ny zava-misy a sy ny zavatra hitaraina ny olona anay satria anisan'ny ray aman-dreny mba eny amin'ny tanàna ihany zany ny tenanay a de anisan'ny mitondra zay fitaraina ny olona zay indrindra moa zany a aminareo mpitondra zany zay a mbo mitaraina satria na de atao hoe ao amin'ny commune misy anay io zany commune be tatao io ange zay misy ny hôpitaly misy ny poste d'avancée gendarmerie misy ny lycée misy ny CG misy EPP a nefa na ny rano sotroina aza manahirana nefa ny atao hoe ny aretina betsaka any aminay ne zao faniry ho an'izay tsy afaka maka ny atsà de 500 ny ray bidon 500 ny ray bidon an'io rano de anisany hoe tsy haiko hoe mitovitovy any ainy atsimby hoe zany so manahoana satria tsy ny rano ny tsisy fa ny lorano misy fa noho ny fanteran'ny fotodrafitrasa zany a de no le tsy fijeren'ny mpitondra mihitsy le hoe any ambanivohitra zany a de zany ny aina satria le olona efa sahirana tsy afaka manamboatra itsony a nefa de zany ny zavatra iainana any ambanivohitra any miresaka am'izay ianao de ndeha ataontsika hoe efa aretiny ombonany Madagasikara vidim-piainana fiainana tsy ampy sakafo io tsy fanjari-tsakafo ny efa mividy eo amin'ny vola tsy fananam-bola sy ny sisa ny asa moa efa tsy resana satria ny akamaroanareo any de tatsa avokoa fa na izany anaty zany de iverina kely ahako adevitra apetrako ty fanontaniany ty miresaka dada Ravalomanana ianao ny fiainana mihoatra ny tamin'izany sy amin'izao fotoana zao mba afaka mba mitanisa kely sy mba mamerina mampahatsiavy ianao satria ohatra misy tianao ambara manko am'izany misaotra indrindra faniry marina mihitsy zany satria raha ny tantara zany no jerena anisany efa zoko ray aman-dreny ihany tsaroko tsara tamin'ny fifidianana tamin'izay voalohany ny fifidianana tany amin'ny filoham-pirenena tamin'ny andron'ny amiral Dider Ratsiraka sy ny filoha Ravalomanana tsy haiko zany tamin'izany na hoe fa leon'le fitondrana zany ve ny olona amin'ny ela loatra na ahoana fa ny fantoko atany vokatry ny fientanam-po mihitsy a no nanoanan'ny olona any président Ravalomanana indrindra ny district anany Zorobe zany de mahita 90% zany a ny fanoanana ny Ravalomanana tamin'izany andro zany tsy diso safidy nefa ny olona tsy diso safidy izy tamin'izany satria naninona na de teo arany hoe nisy hoe tamin'ireny zany hoe premier tour a de nisy ny fiarovana ny safidiny vahoaka fa tena mpanetretena ny tenenana tamin'izany a fa vokatra zay fanampony olona zay de nanofa tomobile mihitsy nakaty Antananarivo ny tainy any commune Betatao commune Ambongamarina ny avany Marotsipo hoe mba hanoana an'izay safidy zay satria nafantatra ny nataon'ny olona ka rehefa teo moa zany a rehefa niken'ny raisam-pirenena izy zany fa hoe hitondra ny tany sy ny firenena de ho anay tany tsapamokatra aloha de izy no namaly ny etaetanay de io zany a tamin'ny andron'ny dada Ravalomanana io tsy napetaka fa niraikitra mihitsy ary vokatry ny fientanam-pon'ny olona mihitsy ny fidianana anazy ka hatreto zany zay no miteny aloha hoe sanatria hoe tsy adala ny olona zany fa ho anay mpamboly zany a de vavolombelony mpiasa mibainga na hoe anao tao mihitsy koa zay hoe tsy mino maty raha tsy avy mandevina zay mihitsy ny toe-tsainy ny tantsaha ka eto zany mba titeny amin'ny fitondram-panjakana hoe mba jereo re zay tantsaha fa io olona io ange raha voajery ny tantsaha io tsisy olona dala zany ka na inona rediredy eto miara-manonjy eto fa hitan'ny olona fa mahasoan'ny firenena mahasoan'ny tantsaha ny mpitondram-panjakana ka na ny rediredy taoninona raha ny eto anatin'ny miara-manonja na ny team fa rehefa tena hoe tsara super Ravalomanana ny fitondrana nisy teto lamma ny olona ny afaka mamokatra tsara voatohana ny tantsaha tsy adala ny olona fa mifidy fa mizavatra iainana nefa de mifanohatra am'izay ka zay zany tsy anadonon'ny olona ny dada Ravalomanana raha mbola i dada Ravalomanana ny mbola mijoro na hoe ny régime ny président Ravalomanana no entina de zahay tantsaha zany a
de mbola anisan'ny resy lahatra am'izany satria anisan'ny tena nitsinjo ny vahoaka madinika izy aloha ny ambony aloha ny tsy fantatray fa ho anay a de tena hoe ny lamma afaka namokatra tsara voalanjalanja tsara mividim-bokatra tsy mora rehefa fahafararano tsy lafo rehefa fahavaratra raha sendra nisy ara ny krizy a tsaroko tsara nisy ny krizy-mbary tam'izany a fa ny tomobila mihitsy ny mpanjakana mihitsy ny nanatitra vary isaky ny commune vary fotsy de anisan'ny hoe soa atao ilevenam-bola tsy ho adina aloha zany ka de raha ampitahina hoe izy moa faniry teo hoe ampitahina le anina aloha de mbola sarotra ny mampitany zany satria raha manahita mpamokatra de mbola tsy voavaly mihitsy satria eritrereto am'izay moa hoe ny lalana moa zay de fa iny raha malala ny ren'ny trois fa mbola tsaika hoe firy taona mbola tsisy nikitika mihitsy iny zay nefa raha ohatra zany hoe tsaronay tsara tamin'ny andron'ny dada Ravalomanana namaky an'iny lalana anjorobe nakany parafaravola iny a zay nandalo tany Manakasina lam za efa nandeha taxi mazida avy eo parafaravola nakeo aminay fa dia adiny 3 adiny 2 de tonga eo amin'ny tanàna am'izany ny olona le mifamezivezy mbo afaka mivarotra kely akondro pibasy ho an'le mpandeha de anisan'ny hoe mbo afaka nalay andavanandrom-piainan'le olona aza mbo vidanana jiro kely kafe satria ny kafe sy ny siramamy io mbo anisan'ny hoe vatsy ho an'ny olona reraka avy any Antsahady kafe andeha ho any Antsahady kafe zany ny anontany tsapam-boly ka de hoe zany ny anisan'ny tsy anatononay anazy aloha eny ary rehefa miresaka an'izay tsika député colonel Rambo niresaka teo mety eninareo ny tontolo mpifidianana hoe mila mailo mila mandray andraikitra mila efa mba miomakomana satria etsiko ny sasany moa sady mangala dimy mangala pinana any am'izay aliany rehetrarehetra any a de manahoana ny fifanetananareo any ambany vohatra any satria ozy nareo hoe tena tsy mandeha am'izay loany le zava-misy am'izao fotoana zao disy fanantenana vahoaka tena sahirana tsy soraisina mitaitaindava mieritreritra nareo fa mba manana fomba fijerinareo any ahoana fomba fifanetanana any ambany vohatra any zao George efa mandeha tsara ve zay fimanana ny hoavy misaotra am'izay zay moa zany de efa anisan'ny atao hoe any ambanivohitra ataoko zany tsy hoe any amin'ny distrika misy anay ihany na any amin'ny commune ohatranay ihany angamba zany aloha no itenenina hoe fanomanana an'izay fifidianana ho avy zay ny any ambanivohitra any zany aloha ny tena marina de manao politika am-po izy aloha fa le tena miseho tsy tena hoe mipoitra eny izy fa ny any am-pony ihany no mamisavisa eo am'le lisy mpifidianana zay mihitsy ny tena saika tiako mba hoe ho tenenina zany satria raha iny an commune misy anay zany aloha zany hatreto za de mbola tsy nahita fanetanana mihitsy hoe lisy mpifidianana zany iny fois koa moa zany le olona tao anatin'ny fahavaratra le hoe fanavoazana n'le lisy mpifidianana miala maraina mody ariva mitady le sakafo mba atokona isan'andro de tsy lale fotoana le hoe nda hamonjy any an'ny président fokotaniny hoe andeha anamarina an'izay zany tena tsy nisy ny tenako mihitsy moa zany de mba fa niresaka ianareo le se fokotanytany hoe raha mba azo atao le retsy satria mba asa adidy raha manana izy ty de mba raha mety de mba etany le olona na mba hoeteny anivon'ny tanàna eny mihitsy le lisy mpifidianana de mba atsoy le olona hoe avy satria ty zany adidy raha manana fifidianana na iza aloha na iza olona nina de tokony mba hoe ao anatina lista daholo na ireo le vao misonitra na ray le teo satria marina tokoa zany fa tamin'ny fifidianana lasa teo reny maty mbola voasoratra ny efa tao efa tsy niala ny olona tokony fidy tsy voalisitra de nisy fikorotanana ohatr'izany mihitsy de teo moa zay na eny vaovao ihany tamin'ny onjam-peo hoe isy teti-bola ho anavaozana lisy mpifidianana ka nieritreretinay ambanivohitra any zany hoe mba hisy mihitsy le karazana reconnaissance kely mba hoe iza ato aminary an-tanàna ato ny tsy voasoratra na iza mbola tsy nisoratra mba hoe taloha mantsy ny ohatra nisy an'izay ihany
fanavozana ny lisym-pifidianana ka eto a moa zao lasa vinany ihany hoe hifarana amin'ny 5 milina aretazina io ka tsy hainy na lisym-pifidianana azy zao mbola tsy fantatra hoe misy ve any efa mbola any ambanivohitra any ve le lista sao tsy any satria zany zao ny any aminay any zao vao indray vokatra mba ao anatina filaminana de tsy haiko zany faniry hoe inona zany le mba tokony atao am'le olona satria le any ambanivohitra any zany misy any ny any ny fokotany ny fanalavitra be mbola mandeha adiny roa vao mahazo président fokotany am'le lanelana tanàna de misy koa zanam-pokotany misy zanam-pokotany ka ty amin'ny ohatra hoe mbola mandeha adiny ray na mandeha adiny ray sasany vao tonga ty an'ny tena président pokotany de sarotra ho an'le olona hoe andeha hamonjy an'le lisym-pifidianana le jery any anaranao ao anatin'le lista amin'ny lalana adiny ray na resaka fifidianana io ary zany de mila voan'izay satria misy mandeha adiny roa ny olona andeha hifidy satria fanalavitra be le toerana le birao-pifidianana tsy hay moa zany raha mbo azo ahitsy hoe le tena fokotany le hoe tanàna le mbo maromaro mbo anina mbo afaka hoe misy birao-pifidianana hafa rehefa amin'izany fifidianana zany ka zay zany mbo hoe any tanàna eta moa zany ao na hoe na hoanina tsy hoany aloha na mbola isy fanavozana lista na tsisy raha mbola any amin'ny fokotantsika any zany le lista de mbo miangavy misaotrana matsinjy aloha zany zao zay satria le président fokotany mihitsy no niantso vahoaka de hoe avy jereo ny anaranareo de izy any tsy atra de efa hoe anisany hoe mba fandraisandraiky de misaotranao zany président itsika any koa moa zany antenaina fa mety hoe miara-miasa tsika mba tsinjovy le mba hampio zany le vahoaka atsika raha mba azo atao hoe raha masitraky na président fokotany zany mba hampio hoe raha tsisy tsony zany le tena hoe fijereny fotony an'izay lisym-pifidianana zay de mba hampio le olona raha mbola any le lista mba hijery an'izay zany sy eny ary maraparina ny fivahiniana anao tsika Jean Georges sasy de satsy resaka moa fa mino fa aorianan'izao de mbola andalo indray ianareo rehefa miakatra ty andrenivohitra ty satria ataontsika hoe santatra am-bavarano ny androany zareo foana ny vaovao arak'izay misy any ambanivohitra any omeko minitra vitsy ianao hitantaranao ngamba sy anovanao veloma ny kopakopa-tanana ny any tanàna ny afatrafatra zay mba tsara mba hitondranao fanamafisana zany ho an'ny mpiarabelona atsika rehetra itiako moa raha teo ty fandarantsika ty de mahita Madagasikara mahita zao tontolo zao misy zanaka ny Zorobengy miparitaka any any mpitan-dranomasina any de andao ary eto zany mba tiako tenenina zany de mba sosikevitra zany mba anentanana atsika vahoaka indrindra tsika tatsapamokatra zany raha voalaza zany tsika fa hoe 20 isan-jato na 20 isan-jato mimponina miaina eto amin'ity Madagasikara malalatsika ty de isika tantsaha zany no ametraka ny fitondrany eo de eto zany mba hoe eto no ambom-pionatsika zany na mba hifampizarantsika ny hevitra ka mba hiraisantsika ina mba hijery zay hoe izy no tena mba mety mba hitsinjovana ny mpiarabelona satria misy mpiarabelona ane tsy mihinany misy mpiarabelona mahantra matory atsisin-dalany nefa tsika raraka ny vaovao enitsika tsika moa tsy de maharaka loatra fa araka ny vaovao enitsika nge de mbo hoe mbola azavotany ty Madagasikara tsika ty hoe azavotana tsika zany de ohatrany tokony hoe eo fa tonga eo amin'ny vavatatatra anankiray de irosy itsoboka sa hoe sao andingana de eto zany mba hanetanana tsika tantsaha oka tsika tsy varilavo hoe ka io ange na hifiditsika na tsy fidy de izy olo lany na hoe tsika ne na hifidy aza de ny eo ihany ny eo de aleo dinganina kely zay eritseritsika zay hoe andao mba horaisina mihitsy le ampo de hitsaka fa tena mba andeha anefi ny adidy zany tsika am'izay fifidianana misy eo na izy hofiditsika na izy hofiditsika fa hoe izy mba mety tamin'ny fiainatsika de zay zany ny anatana de eto koa lavany de ho an'le mba hitahitanay tantsaha zany ho an'ny mpanao politika zay zany tsy manao politika fa manaraka politika de hoe ty firenena ty zany asa na hoe mirimirimy be loatra fa tsara zany raha araky ny hevitra hoe tsara manao jeritodika kely ny lasa satria zany raha nisy ny tainy taloha tany hoe fanjanahantany de nisy ny ireo ray aman-dreny atao ny VVS ny MDRM ny Sadiava sy ny isan-karazany atao Iravangy Raseta Rabe Mananjara natsapa zany reny olo reny fa noho ny
trangam-piarahamonina efa tsy nety tamin'ny vahoaka malagasy ny fitantanana ny firenena de nitsangana izy mba hoe navitra ny mpiray-tanindrazana. Ankehitriny ko zany tsika raha hoe mbo miverina kely am'izay zany hoe hitatsika fa mpanao politika ne zay manaraka politika fa misy eo be da be mpanao politika fa hoe tsy mandeha raha-pirenena io mijaly ny vahoaka de eo zany hoe raha tena mbo misy tokoa re zany fitiavana amin'ny mpiarabelona zany ho antsika le mpanao politika vaventy zany de alao mba ajanona kely hoe le ampipo politika hoe tsy tena hoe amin'ny ohatran'le ny diavana taina hoe aka fahefana na aka fitondrana zany no tena hoe bazy aingana fa hoe ahoana le tena mba hanavotantsika ny firenena ny amin'ny mpiarabelona tsika de andao mba andramana na mba akipy mihitsy ny maso aloha hoe andao mba irahina mba hanavotana nyty ka ho hita izy fa rehefa ndrahina ave tsika de mba mety mbo nisy nangirana ave le Madagasikara sao tsisy de zay zany mba hanetananay tantsapam-boly ihany satria zay zany ohatran'ny hoe olona hoentiny zay ka rehefa hitanay zany le izy hoe ty mba lala tsara de iny zany no arahanay fa mipoint tsara indrindra zany tsy hoe manambany mpanao politika hafa zany loha zay fa ho anay tantsapam-boly zany na mbo mangataka anareo tantsapam-boly zay mbo toany le hevitra anay fa ny zavatra tsara indrindra zany raha teo amin'ny fitondrana ka ny ainay mpamboly de ny fitondrana ny régime rahavalimanana ka zay zany hoe ny point tsara indrindra tsy misy filoham-pirenena anankiroa na anankitelo zany apetraka eto amin'ity Madagasikara ty fa ray ihany ka ny hitatsika mba hoe zoko ray aman-dreny zany mba mety hoe teo ny régime mba nisy na angirana ny Madagasikara fa tsy vitan'olona ray ny mpitondra n'ity firenena ty fa ao zany anareo rehetrarehetra zay mahatsapa fa hoe misy havana misy mpiarabelona mijaly eto mitantana ny firenena de mba hoe mbo miara-tsambany mbo miara-paly tsika mianakafy zay fa niry zany mba hoe sosokevitra oentinay zany eto amin'ity radio MBS miara-manontsy ity ka de misaotra antsika ny an-tanàna any mahereza ny fiainana azakivy zany aza atao hoe miravoravo tanantsika de tsy andray andraikitra fa eto zany atao hoe raha atao hoe hika farany raha azy ilazana anazy de andao re irahiny andao iompopeo de andao hoe aiza marina de eto zany no eritreretinay fa hitondrana n'ity fivoahana amin'ity firenena ity de mana tena ny fivondronanareo mpanao politika zany raha mbola tena hoe kristianina mbo malala ny fiaina mpiarabelona ihany zany mba hoe amonjy ny sahirana sy ny tsy manan-kivelomana de misaotra anapiko kely moa teo le resaka fampianarana teo zany maître Franc ny aminay de anisany hoe tena mijaly satria nisy le hoe fanamorana teo misy tsy subventionné koa le ray aman-dreny le mpampianatra fa tsy mahazo karama fa de miasa misy moa fa miasa amapolo taona teo hoe misy ny recrutement na mpampianatra efa amapolo taona de retraite de miala ho azy am'izao tsisy mba avenir mihitsy fa ao anatina fanterana de miala ho azy fotsiny zany hoe ndray ny mpampianatra iny anisany hoe mampalahelo ihany zany izy ireny indraindray fa zay moa hoe atsipy moa zany zay tsara raisina ny ratsy ariana fa de misaotra amin'ny fandraisana teto satria raha tonga zay zany de Andriamanitra mihitsy moa nisaorana satria niainga avy any an-tanàna zany zay de tena hoe akaty mihitsy de misaotra anareo moa zany amin'ny fandraisana fa zay ny zava-misy fa de manentana antsika tantsapam-boly rehetrarehetra zany mba hampisay aty ny hevitritsika hoe izy ahoana ny mety inona ny tsy mety de zay de eo zany mitaiko mba te hangataka hira jesy rehefa mba azy ka raha azo atao de mety misy namana teknisianina mandray anao rehefa avy eo de resahana amby zareo rehefa avy eo de amin'ny fotoana le andefasana azy mihitsy no tadiavinao no andefasana azy fa tena zava-dehibe zay de mamerina misaorina Jean Georges de kopakopainy any an-tanàna sy ny eran'izao tontolo zao aloha satria tena maniry ny firenana eto indray manaraka re ianara de kopakopa tanana ho antsika rehetrarehetra any indrindra antsika tatsapamokatra zay mifoha amin'ny 5 maraina mody amin'ny 7 hariva mahereza daholo amin'ny fiainana de hoe sarotra aza aty de mba mandraisitsika ny ao adidy satria indraindray tsika mba fandraisantsika n'izay adidy zay zany mba hitantsika ny mangerina fa de mandram-piona daholo iny ary de misaotra ny Jean Georges asika tena
avy any ambanivolo lavitra bebe tatao izy nakaty ohatran'ireny ny feon'olona any ambanivolo ary mitantarany zava-misy tsisy amboarina tsisy hoe fanaritsaroman-dresaka fa tena ny zava-misy ny tantarainy fa zao tsika amaky commentaire vitsivitsy aloha tsika na mana technicianina de avy eo iresaka ny teadevitra anankiray izay efa nomantsika ity satria tapitra hatreo mifandraisantsika an'ireo tompotrano sy vahiny zany. Wilkoff Rochelet de hoe resaka fifamoivoizana amiko rehefa tsy manaja ny lalàna mampiatra avy hatrany ny PV ireo polisy mifamoivoizana fa mbola eo ny ekolazy ihany no takina de tsy hitsahatra akory ny atsirambina sy ny tsy fitandremana. Mamizao mandaranjarivo de miaraba isika miara-manonja rehetra salama honorable député Rambo ya eno zay Tovery Ratsimba salama daholo MM rehetra ty fitondrany ty ve tena tsy fahaizana sa fanadraban'olona sa hebohebo sy fidedahana ny betsaka de miteniteny foana tantara tsy hay kajy diso sosialy tsy fantatra zava-bita koa ty diso de inona foana raha salama lazaina fa navarina tao ampamarina ny vokabary roa taona samby omby vositra hakana taranaka dokotera Ratsimamanga lazaina Rakotomanga ny teo aloha tsy navita ity indray ny sekoly vita de 30 fotsiny noho ny vitany teo aloha tena jamba angambany izy ka ity indray zao zavatra natomboka tamin'ny andro ny Florazao any loatra de lazainy fa izy ny nanao azy raha izany reny no aiza raha izany reny no homena ataony zanaka sy zafy ianarany ho aizy ty firenentsika ity atsoaty samy mandinika efa 500 andro latsaka sy sa mino elso razana manolotra ny araba ho an'ny miara-manonja rehetra ary tena faly fa tafavoaka ny hôpitaly rina sy saona n'Andriamanitra lehibe no sady mirary azy ho en forme tanteraka ihany koa zahay avy éducation misaotra era-pory faniry fa tena hainao tsara ny mamakafaka ny fandarina zany malaza ary mamaraka sy miondana tsy tapaka toy ny mahazatra ny aty miaraba manokana ho an'ny député Rambo sy ny technician raha teo samy ho tahinjanahary hatrany tsiraray misaotra betsaka mino elsoa naroa any Casson any any ampitan-dranomasina any ifanambina tsoa mpandanga ho io président io diso fanantenana daholo naka pension tsy mbola niatry io hoe dadabenay vo avy naka pension teo manahirangety raha ty tahiry ny aina raha fety arso miaraba anareo zahay efa tia Tamatavy remarque kely tapaka ny radio MBS aty aminay amizao efa voarainy technician zany de apitaina aminy de vinina rabamenla miaraka amitsika de vinina moa tena saika isan'andro foana misy ireo mpitandro filaminy de tena mpanotra no lasa nozy izy misy kosa nefa ireo tena miasa tsara mariny zany tena misy foana izy eny ary idiratsika ty adevitra omaly ty satria tamin'ny fandarina zany malaza no resantsika n'ity adevitra ty satria mikasika n'lay fampianarana ihany resantsika zany ity moa adevitra be zany tambadiko nomaly de mbola mitoy androany ny andriandritsika hoe anao démenti ve filompineno anatin'ny computerany de mbola tsy mahita alohatsika zany ny page ny présidence na satria misy ny pejy ny fiadidina ny république zany sy ny mpitondrateny hoe anao démenti ve par rapport le zavatra nresahanomaly de mbola tsisy le izy fa ny ministry ny fampianarana zany no nanao an'izay fiarovana ny filompinena zay alefa sikelny namana technicien vakitsika le izy satria ny stomma atao anatin'ny compteny somary ataovy ampovoany ohatra ny tako ny jiro faly azafady le aisa vakiko avaty amiko le izy aloha vakiko avaty amiko zany niditra tsehatra zany ny ministre zay zany ny tena lazana satria mamay le piste betsaka noho ny teny makasika an'ity resaka ty de niditra tsehatra zany ministry ny fampianarana nanazava an'le raharaha satria araky ny teny de hoe tsy maintsy miaro lozika satria iza moa no iaro zavatra ohatran'izao satria tena ity tsy hoe ino moa zany fananina tsinahy
fahadsoana tsy nafa tena faute grave zavatra ohatran'izao tena faute grave mihitsy ny zavatra ohatran'izao satria filoham-pirenena no mandiso ny statistika zay resahana zany. Bon io ary izy io misaotra betsaka faly zao nambarana ao ampeziny ministre ny fampianarana Marie Michel Sondrary Malala tsy ho zaraika eto ilay publication ny mpanohitra mahakasika ny isan'ny sekolim-panjakana samy manana ny fomba fiadiny amin'ny fanaovana politika mamela ahy ianao tsy resaka mihoatra ny tokony ho izy mahakasika izay mety ho resy any aho raha miditra amin'izay lalan'izay fa mahatsiaro manana didy iaro ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina amin'ny asany. Ny isan'ny lycée public manerina Madagasikara ny voalaza ny filohan'ny repoblika fa misa 100 ary natsangana nandritry ny taona maro 70 taona taty afara zay vao misy lycée vaovao lehibe natsangana indray tao vohipeno atreo aloha. Zay rehefa tsika izy samy manana ny nambarana zany hoy izy ny teny hevon'ny fanoherana ka satria nareo miteniteny foana tompoko filohan'ny repoblika amin'ny hoe 100 ihany nanomboka tamin'ny fahaleovan-tena no établissement public zay natsangana ao angely izy averenikely aloha fa le Twitter amin'ny président azafady satria ato izy miteny hoe lycée public ozy izy manerina Madagasikara ny voalaza ny filohan'ny repoblika fa misy 100 lycée public fa tsy lycée public angeny ato fa io izy 510 ozy izy c'est le nombre d'établissements scolaires fa tsy miteny izy lycée public ny tiantenenina amin'io zany hoe lycée enenivon'ny lycée Mpanjakana enenivon'ny district na commune io. C'est le nombre ozy d'établissements scolaires construits dans tout Madagascar depuis l'indépendance nanomboka tamin'ny fahaleovan-tena de mba taitra kosa ny olona fa ahoana arako taoriana fahaleovan-tena ngeny tonga dadabe tsiranany de nahatsiarina vita zavatra de mijoro ny zanaky ny repoblika voalohany mbola manataranaka zany ko misy ary ny PSD ko misy mpanohana amin'ny PSD de manao tsinitsinina an'ilay fanjakana tamin'izany fotoana zany le fanazavany teo depuis l'indépendance ny olona nge mahay mamaky teny tato amin'ny repoblika faharoa mba nanao koa Andriamatoa Deratsiraka nanao ny SFF nanao ny SAF nanao ny lycée nanao ny université de tsy kotina zany ary ny zanaky ny repoblika fahatelo ny eto ny président Zafy Albert mba niezaka koa nge président Zafy Albert na izy manao madared io mba fantatry ny rehetra ve efa nisy fa président Zafy Albert tany amin'ireny trano-tsekoly reny no nandraisana nanaovana fisakafoanana satria tsisy hôtely ngeza be tany ambanivolo de rehefa nanao an'le madared izy nahita ny EPP tany ambanivolo nahita ny CG ary nitsaka rano ary rehefa misy fisakafoanana rehefa aveo ao aoriana le fifampidiniana ataon'ny président Zafy Albert de reny sekoly reny tany nanaovana fisakafoanana lambanina lehibe mihitsy ny tamin'izany de reny nahita amin'ny président Zafy Albert hoe amboariny ty sekoly ty na hoe mila ampina sekoly satria tady tio ny école communautaire ngely mivadika EPP ary presque nianatra tamina EPP daholo ny akamaroany reo mpitondra reo fa nareo tsy fantatra reo tany amin'ny lycée français ngambana tany amin'ny sekoly hafa tany na collège de France latsiny de ohatran'izany koa taty amin'ny président Ravalomanana zay tena nanao be ary nahavita be metsika eto ny tableau amanafaly misy tableau zay hoentsika 2002 2003 2004 2005 2006 najanontsika teo amin'le 2006 le izy satria raisitsika zany année scolaire ray 2002 2003 2003 2003 2004 2004 2005 2005 2006 satria moa le fanjakana zany eo amin'ny telo taona mahery eo telo taona sy tapany eo mitondra de izy miteny manao hoe 27 ny enany io trano-tsekoly natsanganay de niraisitsika teo amin'ny efa taona teo koa zany lay présentation na chiffre zay nentsika tamin'ny andro ny président Marc Ravalomanana hoe reto no statistika tamin'izany fotoanandro zany de ato amiko ato le izy somary mbola mandamy azy namana technicien atsika zany ato amiko ato le izy voilà reto le izy 2002 2003 15546 nombre ny école publique zay resantsika zay io izy io
de ny 2002 2003 2004 16 346 2004 2005 16 879 ary ny 2005 2006 18 027 de raha totaly le rehetrarehetra eo de manodidina 540 zany no fananganana trano-tsekoly vaovao nataon'ny président Marc Ravalomanana. De ohatran'izany ihany koa ny mpanohana Andria Matohery Rajonary Mampianina zay mba mahatsiaro koa hoe mba nahavita koa zay de mba namoaka ny statistika satria lay fanambarana nataon'ny filoha any repoblika zay tena tsy tokony hanao fahadisoana mihitsiny anatina statistika ohatrin'ireny. Mazava nge ny resahany avereny tany am'le twitterany falezavady mazava ny resahany hoe 100 izy ny établissement scolaire construit naorina nanamboarina dans tout Madagascar depuis l'indépendance fa zareo no miteny 480 c'est le nombre d'entre eux zany ara zao mbola adevitra be zany 20% am'ireo 27% am'ireo que nous avons construit en 3 ans natao tao anatin'ny telo taona ozy izy depuis le mandat de ce depuis le début de ce mandat pour les enfants de la jeunesse malagasy. Tena mahavarina mihitsy ny zavatra ohatran'izany. De alohan'ny nandefasana an'ity ve tiany compte Twitter any ety e fantatsika ny réseaux sociaux misy ny Instagram misy ny TikTok misy ny WhatsApp misy ny YouTube misy ny Facebook ity nge compte perso ty e sécurisé ty de tsy miverifiana tsara ve hoe tena mitombona ve ty zavatra zaraiky ty satria presque ny olona ambony rehetrarehetra zany ny tompona rehetrarehetra de mampiasa an'le Twitter de mahita an'io avokoa. Am'izay le izy tsy nataona tao amin'ny teny gasy fa nataona tao amin'ny teny frantsay donc mahita an'io ny rehetra. De mazava io tsy miteny mihitsy ireo fanazavana io hoe lycée ny resahan'ny filoham-pirenena fa établissement scolaire ozy izy construit dans tout Madagascar depuis l'indépendance nanomboka tamin'ny andro fahaleovatena de taitra ny rehetra. De raha miteny zany ministra fahampianarana satria tsy samiaro le filoham-pirenena le ministra ihany no mijoro miaro azy sisa de taitra ny rehetra de samy milaza hoe non tsy marina zany fa ty le izy ireto ny anay ireto ny endry ireto ny tamin'ny andro zao fa hoana kosa ny ampanganareo satria le fomba fiteny le fotoanam-panjakana kosa aloha mba tsy mety hoe ny zavatra zay tsy vitan'ny olona tany manarina manentsika ny nataon'ny olona tamin'ny fahatarana nanao daholo ny rehetra fa ianao nanimba firenena tamin'ny coup d'état sy tamin'ny ty resaka mauvaise gouvernance aty de avy eo ianao no miteny ny aminy hoe tara tsy navita sy ny sisa de ny zava-bitan'ny olona ininao kosehana fotsiny satria te hoerahoera tena ho ampiseho eo masiny voaka malagasy fa ianareo no tena navita ianareo no tena nanao de diso le communication de tsisy afaka miaro le mpitondra le fanjakana zany teny atsika fa raha tety anivon'ny mpanohatra no ny teny anio tompoko ka ohatran'io fombafomba ny traiteny an'ilay vaovao teny efa tonga de voantsy convoqué teny amin'ny cybercriminalité angana be ny fiakaran'le raharaha tena fitsarana fa tsika ho miandry hatram'izao tsy mbola misy mihitsy le démenti na efa nazava-kevitra avy an'le filoha azafady tompoko ohatrany tsy nety le izy fa diso ahako teo amin'le fomba fanaovana an'ilay fandrafetana an'ilay le texte fa ny tena tiako tenenina amin'io anie de le 700 lycée public fa na mbola miteny azy anao hoe 700 mbola mila verifienao menina zany est-il sûr zay marina ve le zavatra fa raha mifahafantaratsika azy mbola tsy lycée zany 700 tokony karohany zany mijery ny site main tsika hatramin'ny omaly fa de mba miasa tsara koa nareo am'le service le communication aloha tsy ampy mihitsy le fanazava-kevitra am'ilay données statistique am'le zaraina zany am'le établissement scolaire eto zao école publique antytsika resana anatin'izany firy ny presco 9000 ve firy ny EPP dans tout Madagascar 15000 ve firy ny CEG 1000 mahery ve firy ny lycée satria zao arakaraky ny isan'ny fokotany no tokony ho isan'ny EPP raha ohatra zany 18 à 20000 eo ny isan'ny fokotany satria mitombo mponina ary nisy famoronana faritra teo district ary nisy fankatoavana fokotany commune dikan'izay mitombo ny fokotany de ny dikan'izay zany mety any amin'ny 90% any ny fokotany manerina Madagasikara misy EPP
mety ho any amin'ny 80 na 75% any ny commune manerana Madagasikara misy CEG, ary mety any amin'ny 60% any na 55% any ny district ra Madagasikara misy lycée, na mety mihoatra an'izany. Ohatr'izay nge le fanisana azy fa mety misy lycée ihany koa any anivo na commune, fa tsy voatery mijano eo amin'ny district satria mitombo le filan'ny mponina zany. De iny ny tambarana fokontany maromaro sy commune maromaro. Donc zany eo anatina district iray zany mety misy lycée 2, 3, 4. De zay tiantsika tenena hoe ahoana no entitsika fa akatoavana an'io 2700 EPP CEG lycée manara-penitra andraisan'ny fanjakana io fa vita tao anatin'ny 3 taona. Zany aloha zany de fa mampime. Ny olona ao anatin'ny taona ray mahavita 300, 500, 1000 na école publique construction. Ianareo mandritry ny taona 3 ampangainy vavanareo ngenareo hoe TGV mahay miasa be aingakaingany 2700 mividanareo anatin'ny 3 taona sy tapany. Tsy tsy aingam-pandeha nareo fa miadam-pandeha. De taitra ny rehetra de mitondra reo marika hoe tsy marina zany. Diso io fahazavao de tsy mahitsika hatramin'izao. Tsy mahitsika hatramin'izao. De misakra rery le ministra miratirapy an'ilay communication diso nataon'le filoham-pirenena. Raha ny tokony izy rehefa tsy nanao président de tokony tao ampaziny présidence angamba ny farafaratsiny. Fa zao manao diversion any loatra mangoromoro zareo aingan'io. Androany amintsika amin'te zao resahako eo rehefa aveo. De ministra manarina azy amin'ny lycée nentiny telenan'io fa mazava be fahaizany resaka lycée amin'iny. Établissement scolaire ny resahany amin'iny. Rehefa miresaka ianao hoe établissement scolaire dika zay fonosiny daholo ny EPP, ny CEG, ny lycée Presco. Fa nanao ane tamin'ny andrian'Andriamatoa Marc-Ravalomanana. Zay ho ali izy. Mampiteny zavatra tokony ho tenenina nareo ary manome sujet ho an'ny fanoherana anatin'izao zavatra zao. Satria nareo ary ny tena tsy manao mihitsiny. Raha miresaka tena hoe manao an'le fanabeazana ho an'ny rehetra tsisy an'izany na programme fampianaran'izao fanjakan'izao antanitsika hoe inona? Ny kalitao an'le fampianarana hoena amin'le zaza malagasy inona? Misy ve zany? Le zaza malagasy mena cantine scolaire mpotehanareo. Zao nareo vao mody manao siny anarina azy hoe anaovana cantine scolaire amina sekoly maromaro. Fa nisy ane zany tamin'ny andron'ny président Marc-Ravalomanana. Satria ny antony nanaovana an'le cantine scolaire nierahana tamin'ny mpamatsy vola de zao lavitra le toerana halehan'le zaza malagasy ka mba hahafahan'izy ireny mihinan-kanina ara-dalàna, milofo amin'ny fianarana, mifantoka tsara, ho elita, ho tabisy rery amin'ny firenena de ndao asiana sakafo eny anivon'ny sekoly. Satria misy fotoana 712 kilometatra, misy 5, misy 9 kilometatra eo ihany lalana andalovan'le zaza malagasy re mianatra de nasiana le cantine scolaire gratuit akoatrin'le 0 ariary le droit d'entrée. Natao an'izany e. De taty aorina mba misy fanjakana koa mba miezaka hoe ndao hatsaraina lizy e. Satria miroso ny vanim-potoana. Tsy hijanona anatin'ny loi d'orientation foana tsika fa ndao tsika hiroso kokoa de ametraka programme sectoriel de éducation tsika. Professeur Atoditso Andriamampandry fonisy DG tao amenina tena anisany fofo an'izany mihitsy nametraka an'izany. Aoka ho fantatrareo fa ao anatin'izany réforme na éducation ngezabe zany nge tsy ny éducation nationale ihany fa ny enseignement technique sy ny enseignement supérieur voakasika zany fa ny enseignement de base fantatsika tsara aty anivon'ny éducation nationale. Zay le izy zay. Fa rehefa tokonareo tsisy dikany daholo ny zavatra rehetrarehetra fa nenareo any marina de nefa tsy mandeha amin'izay laona le izy. Io recrutement io vao teo ny teny zao ny avy any Anjorobe be tatao hoe tena mijaly ny mpampianatra frame. Ary tena mijaly tokoa ane. Lasetro ne fa rahalanasa. Lasetro ne tena farahidiny tsisy atao sisa vao mampianatra. Fa tsy le fierté taloha le izy hoe hampianatra zany de ho rere satria hampita fahaizana hanabe ny zanaka malagasy. De na io la subventionné na le non sub de mijaly daholo. Taloha nisy formation tamin'ny andron'ny président Marc-Ravalomanana. Tsy tapaka. Ary nisy fanampiana taty amin'ny sehatra tsy miankina. Na fitaovana io ara-materialy na fifampitsinjovana ara-bola.
am'izay kesy tokony iaraha mijery zany nisy anjanange fa rehefa tonga ho le fitondrana rava daholo ny zavatra rehetrarehetra de na le principe an'le continuité de l'état ara tsy nipetraka araka ny tokony ho izy de io hitantsika lovaintsika amina zavatra afy io de na le chiffre ara tsy hainy le fitondram-panjakana le izy de rariny raha nandeha le adevitra ahoana zany justifiena le 2700 vita n'le fanjakana raha ohatra ka le isan'le établissement scolaire raha tsy fantany isany zavatra tsotra ohatran'izany nge calcul alizy tsy mila mitady zavatra hoe tena famaritana domaine de définition be tsy mila mitady resaka identité remarquable tsy mila mitady an'izany zavatra tsotra kely fotsiny ny andraisana an'izy de zany zavatra mahamenatra ihany zany raha mpitondra lizy mahatsiaro aho nanao fahadisony Macron ara-pitenena zao natao filoha Macron tao anatin'ny Covid ho amerdeko zay tsy manao vaccine le non vacciné ho amerdeko ozy izy ozy Macron fa tezitra ny olona fa ino zany fomba fitenenanao zany ry Macron ny any ivelany koa aloha zao de tsoroko amintsika any tsy voatery manajo hoe président fa fantatry ny olona hoe efa ambony be le azy le fodim-pisainana efa ambony be ny azy le kolotsaina ka tsy problème ny azy na mpanao gazety ary mi-interviewé de hoe Macron ohatrohatran'izao zava-misy na miaona manolo eny ary de miteny ny anaran'le président azafady monsieur Macron tsy voatery monsieur président de tsy maintsy miondrika satria misy tanana miparitaka ohatran'izao be dabe indray ihany zao fa maninona ny tsy maintsy atao ohatran'izao le olona ohatra zany resako zany fa ny ivelany zany fomba azo atao tsara manona anaran'olona de ozy non tsy mety ny teny Macron non amboary ny langazinao monsieur président tsy fantako mona mety na tsy mety le vidéo fa saika andefa kely an'iny zay mety tsy mety angambany le izy fa s'est excusé Emmanuel Macron tamin'iny voambolana iny hoe ho amerdeko zay tsy manao vaccine tezitra ny olona fa izy ianao zosy fahalalan'ny olona na hanao vaccine izy na tsy hanao vaccine mety any amin'ny fepetra nataonao mafimafy fa any amin'le fomba fitenenana ohatra ny manery an'le olona mihitsy tsy maintsy manao vaccine ianao ohatra n'le teny'le bande le niteniteny foana hoe avelao ny zanakareo ho faty any rehefa tsy sotra n'le CVO fa ngazonao forceny ohatran'izany fahalalana zon'ny olona ioko voalazany lalam-panorenina nge zany de tokony mba miandry zany tsika hoe s'excuser le flou hoe tena azafady fa miala tsiny fa diso fanoratra fa ntiako tenena tamin'iny zavatra tsy sarotra anie zany fa tsy nahita an'izany tsika de zao zany de lasa ndray loha any loatra mangoro any de rehefa lasa ny loatra mangoro any fa mbola tsy io nanaovana diversion aloha mbola ifantoka tsara ato aloha le adevitra fa ity fotodrafitrasany loatra mangoro ty na any an-tsapazana io le lancement les travaux na construction ny pont any an-tsapazana na le any mangoro io ny an-tsapazana moa zany 30 mètres le any mangoro 102 mètres de tsara ihany manamarika fa feraha miasa am' Zika io iza le Zika agence japonaise de coopération internationale na le any loatra hitatsika io hitokana le système d'irrigation any loatra ao MPC 23 de feraha miasa daholo zany manintsika no miresaka an'izany mba tsy hahatonga le fanjakana zany ohatra n'le nanao an'le tetezana le pont Bele le lalana tapaka le nerahana tamin'ny sinoa le tetsy moramanga teo akaiky ny galana teo ambody akondro tsy voateny mihitsiny le partenaire amin'ilay firenena vahiny fa ny fanjakana no ngoeraka tany de nanao fanambarana ary zareo taty amin'ny ambasadiny Chine zay no nanao an'io de ohatran'izao le resaka sekoly ohatran'izao marina fa nanao ianareo tena manao ary entrée échantillonnage le izy fa tsy midika hoe tsy nanao ny hafa ary tsy midika koa ny anareo mibetsaka mihoatry ny hafa aiza ny mahalozika an'izany na de anambatra ary ianao ny 5 taona ny teteza mita sy ny 3 taona sy tapany 20 taona sy tapany de ilaza ve ianao fa ny réalisation anao mibetsaka nidra mihoatra ny 50 taona ny fandimby taorina ny nahazona ny fahaleovantena 1960
satria 2009 zany ianao naka fanjakana tety zamita tsy hitovy mihitsy ny réalisation na travaux am'zany ny infrastructure hoe 1960 mandra-pahatonga taty am 2009 nakanao an'le fahefana de 2009 2013 14 de tonga ato am'le 2018 2019 hatram'izao de ho tsinitsy ny avinao daholy le travaux réalisé taty aloha rehetrarehetra taty tsy mety zany de zay ho am mahatonga ny olona mailo toetran'izany mahatonga ny banque mondiale mame vola le banque mondiale resaka BNZRC de ozy izy mitsangany LFNC Fonds national de contingence fa zao asivan'le audit satria efa mailo ho an'ny olona de miresaka foana zany zao ahita fomba fifampiresahana foana hita nge zany ao amin'ny pejy ambassadeur ny ambassade ny Japon eto Madagasikara izy manao partage be da be am'le info ao na io avy any présidence na Orange Actus sy ny sisa zany satria mandany vola ny partenaire a Madagasikara ohatra ny extension Porony Tomasina ny extension Porony Tomasina nge de zao hoe nandritra ny fanjakana teo aloha ny eritreretina de hoe mba tena anantsika por lehibe indrindra any am 2026 any hoany zay ny étudienan'io extension Porony Tomasina efa tany amin'ny deuxième république nytoy taty amin'ny troisième république ary nytoy taty amin'ny fanjakana président Marc Ravalomanana de nytoy taty amin'ny fanjakana HVM de ny accordena izy de ny fanjakana japonais niaraka tamin'ny JICA agence japonaise de coopération internationale no nanaiky iara-iasa Madagasikara tamin'izany de sary anatsambo ara-balotra lehibe no tanjona hatrany 2026 de mbola tsy vita le asa efa tonga tany ry manam-pahaizana nitokana an'izy tamin'ny heritaona ary tsy izy amin'io nanao an'le tena fiketriketrehana de ohatran'izao ty projet ty nge efa lancé tany am 2018 ity androany ny loatra mangory ty ary efa tokony ho vita tamy 2021 fa suspendu izy taty am 2020 fatatsika ny ato no ny olana ara-pahasalamana de hitantsika ndray zany androany isy teny ve de tena izy tanteraka mihitsy nanao an'izao satria fantatra raha ny travaux fotsiny ohatra am'ireo tetezan'ireo 30 millions de dollars ary mandritro ny roa taona tsika moa samy mandeha eo de mahita an'le fikarakarana zany avany amin'ny vahoaka japonais na tonga zany don du peuple mba tsara ihany resana zavatra ohatran' zany satria lasa mailo any rehetra raha vao miresaka an'ity fanjakana ity lasa mailo sy mirikotra hoe tandremo ohatra misy zavatra ohatran'izao de ity vidéo ty no manamarina ny adevitra ny olona namako de zao mainky ery nareo anentsika amin'ny filoha Marc Ravalomanana tamin'le hoe le Sala le pont Salapont fa raha ohatra ka hitsiponina ny akotra ny fahadisoana sy ny tsy fahafezan'le filohan'ny repoblika ny zava-misy amin'izao fotoana zao hatrany amina nafi amin'ny frantsay Madagasikara hatrany amina omby vosotra hatrany amina cycle fambolembariko hatrany amin'ny 10 fois 100ko hatrany amin'ny 16+3ko tonga hatraty am'ty nombre na établissement scolaire indray tsika amin'izao fotoana zao de apetratsika ny fanontaniana raha ohatra ka tiany nambaran'le filohan'ny repoblika tamin'izany fotoana andrany izy raha teo moa tao anatin'le fotoana eny hoe homme fort de mety nieritreritra izy fa izy ny tena enjana de apetratsika ty fanontaniana ity mitombona ve ty zavatra nyresahany ty ary raha ohatra ka io fahafantarana an'le olona amin'izao fotoana zao dahoara. Et entre nous, je ne serai pas plus nul que le président Ravalomanana. Et entre nous, je ne serai pas plus nul que le président Ravalomanana. Zay ny teneniny entre nous izy tsy mahay nominy nane ohatrany hoe tsy vendana na hoe tsy mahay nininina mihoatra ny filoha Ravalomanana iny nefa zao ny fomba fitantananao an'le firenena zao ny zavatra ataonao ao anatina conducteur perso anao statistika diso ny zarainao eraka zao tontolo zao cycle fambolem-bary tsy hainao
opération tsotra any CM2 tsy hainao 16+3 18 ozy izy ianao 16+3 ne 19 io izy io 10% tsy hainao 10 000 ozy izy ianao nefa 1000 zany Madagasikara colonisé nitarofana ozy izy ianao tamin'ny 1886 nefa 5,7 zany avy eria Fordisène no nitifitra an'izany ny frantsay nahazo ny rindrim-baton'ny rova mbola tao raha ny valina tamin'izany nigogogo ny tomany tao raha biby sy rasantsy taty ambadika taty nio mananao convention miaraka amin'ny frantsay tatary zany tamin'ny andro filoha Philibert Tsiranana hoy ianao tamin'ny 20 fa taiza nisy filoha Philibert Tsiranana nitondra 80 tamin'ny 72 izy nitapitra ho ankalazaintsika amin'ny zoma zao zany 1372 ady be tsy hifankahitana teny Analakely iresantsika zany de lasa maily ny olona de miverina amin'izay ireny vidéo rehetrarehetra ireny le endrika fanambaniana an'le teo aloha fa zao zany afaka milaza tsara mihitsy iza moa zany ny tena azo lazaina fa tena manahirana tena tsy ampy an'le fahafantaran-javatra sy le fahalalana mba tsy tenenako zavatra hafa aloha ataoko amin'izay hoe tsy ampy fahafantaran-javatra sy fahalalana ao anatin'le raharaha fa de anjarantsika mieritreritra ohatran'izany le mpitondra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa aleo aloha mba tsy ho takino ila le vaovao fa mba resahana lizy arak'izay izarantsika amin'izay de anjarany rehetrrehetra andrarany-drehetra mandray ao anatin'izany eny ary amaraparantsika alohan'ny amakiky ny soratsoratra eny Ambato Fahavalo eny commune Ambato Fahavalo district Tsimondrano fety be mihitsy eny amin'izao fotoana izao satria tao anatin'ny siady ny député Alain Tsimbazafy io moa zany le CLD taloha le vola fanampian'ny fanjakana le tatany Solombavam-baoaka de siady izy amin'izao fotoana izao dia nisafidy hanao fanomezana rano fisotro madio adduction d'eau zany député Alain Tsimbazafy de ao anatin'izay zany no hanomezana ny commune Ambato Fahavalo rano fisotro madio ao an-tampon-tanàna de mahazo amin'izay ihany koa ireo bloc administratif rehefa miresaka bloc administratif tsika de ny CSB ny commune ny gendarmerie sy ny tsena zany sy ireo trano mpanjakana samihafa mety tsy koloko anatin'izay de eo an-tampon-tanàna de misy borne fontaine mamaro fa hitantsika ihany koa misy aniny sy ny be andrano iny fitehirizan-drano any 2 mètres cube any zany any 2000 litres rano any zany folo barika zany raha 200 litres ny barika ray de misy motera lehibe mitarika an'izany rano zany de miparitaka le izy adduction d'eau zany safidin'ny député Alain Tsimbazafy hitantsika amin'ny sary satria nanao forage mihitsy moa zany zareo nangady mihitsy mba azona lizy de mba hisitraka an'izay zay le fahaizana mitsinjo hoe inona le mahasoa an'le vahoaka ohatran'izao zao mazava tsara mihitsy zany marina fa ilaina ny terrain na pétanque io na foot io fa misy zavatra tena maika ho an'ny vahoaka satria isan'andro de mila rano le vahoaka de ny safidy an'ity hoe fanomezana rano madio ity ny député Alain Tsimbazafy Solombavam-bahoaka na Tsimondrano eny Ambato Fahavalo misy andrareo amin'izao fotoana izao ary fety be mihitsy eny hitantsika io ny tompona raiky mpanjakana samihafa ny district ny anivon'ny commune sy ireo rehetra nasaina any tena zao fotoana izao zava-dehibe ny ohatra zao ary everitsika ho an'ny siady manaraka 2021 satria ity zany 2020 raha ny fahafantarako an'izy ity dia hanana zay fotodrafitrasa na hanana ihany koa an'izay filan'ny mponina maika zay ho any amin'izany district na Tsimondrano zany miaraka amin'ny député Alain Tsimbazafy fizaram-baovao zany de zaraintsika amaky ny commentaire atsika fa irarintsika no vita somatsara ny fety be ny Ambato Fahavalo amin'izao fotoana iresantsika zao de vakintsika reto commentaire vitsivitsy avy amin'ny mpanaraka reto mamy Rabe Arso miaraba mamy ilay filazany zavatra hoe de mipoka ilay filazany zavatra de hoe mipoka be fa rehefa avy eo mitsefitra ilay voarapida tao Tamatavy ohatra mbola tsy vita hatramin'izao nefa zao indray de milaza fa ho ataony autoroute RN2 mariny zany faniry olona azo antoka no mila apetraka hoe anivon'ny fokotany raha resaka fividianana de mila araimaso faran'izay zokiny sotranao mamy Samuel David
Miaraba député de Faniry de mpanaraka ny MM rehetra miaraba ihany koa Samuel David ACC seny tsotra ny hevitra ilaina fanavaozana ireo de nanao fianianana ho an'ny Andry Rajoelina fa tsy ho an'ny firenena. Tsisy anaiky fanapahan'ireo ny vahoaka, ilaina ny fanamboarana lisam-pifidianana. Ataovy tsara ho le soratsika de miteny fa raha sora Barilala efa nandehanako io be tatao io tamin'ny fahazazako, ny dadako isany nanamboatra iny lalana iny tamin'izany. Malahelo ny tena maheno hoe potika tsy misy mijery ny lalana, ny any ambanivohitra ny tena mizaka ny tseran'ny aina amin'izao. Eny zay ny zava-misy fa itsika moa miezaka foana. Ya, mamizao mandaranjarivo mamizao aloha tena mahafinaritra antsika, mamizao ry Divina, ry Tovy Razaka, Mamy Raberso, ry Gapetsana elaela tsy nahita azy maro be mihitsy nareo ao Rina Riza de mazoto manoratra de anaovana kokoa daholo antsika rehetrarehetra andraso fa mbola tsy voavaky le izy teo mahonena ny tatsa mizaka ny tseran'ny aina sady misy emozile mitomany eo zany ny mamizao. Eny ary iajatiana rasolony aina tena mahontsa mahazo ny tantsa maka hery indrindra nareo, makasitraka indrindra ny fahasahina maneho hevitra ho avy ny fotoana fakintsika amin'Andriamanitra mbola ho avy ny farany. Marina tokoa zany ary zay no ataonay vaindohan-drarasy ny ezaka re tompoko masahi miteny malalaka amin'ny fanehoan-kevitritsika ny plateau miara-manonja MBS Radio Mata mba ahafahantsika milaza ny zava-misy any amin'ny tontolo misy antsika any satria raha ohatra tsika ka tsy mahay mitsinjo ny ho avintsika manaraka sy ny 5 taona manaraka indrindrandrindra dia atao ahoana ny ahafahantsika mirasure ny taranaka fara-mandimby na manome antoka reo taranaka fara-mandimby ireo fa iaina milamina sy ankalalahana izy raha ohatra ka izao ary ny zavatra hitantsika nanomboka tamin'ny taona 2020 dia anjarantsika ny mieritreritra, anjarantsika ny mandinika zavatra tsarotro zany fa atsapahatena kely minitra vitsy ao anatina latabatra boribory table ronde amin'ny fianakaviana alina iray monja alohan'ny sakafo no ahafahana mandinika an'izany dia ahoana tokoa tsika ity de potiketro zao ve nefa rahantsika ahoana ny zanak'ikoty, ahoana ny zanak'peta, ahoana no avy ny dadafara, ahoana no avy ny dadanaivo, ahoana ty fianarana ity, ahoana ty fahasalamana tsy ahitam-bola itsaboteny ity sy ny sisa tairo ny table ronde latabatra boribory isam-pianakaviana de mandiny tsara de mangalao ny raha izay avy any antsinanan'izay fa afaka mitahiry foto-kevitra marobe itsika ary afaka mizara raisy ohatra nataon'ny tatsavany be tatao tsy misy anton-dy afa-tsy niakatra etenivo miara-manonjy izy ireo mba hitanisa hitaraina ny zava-misy aty misokatra amin'ny varavara de tsy menatra tsy matahotra satria zany ny fiainana any ambanivohitra ifampizarana antsika. Makasitraka tompolahy makatelina tompovavy niaraka taminay nandritry ny ora roa mahery tao anatin'ny fandarina miara-manonja Radio Mata MBS tamin'ity maraina ity adevitra hafa solomavimoaka hafa indray niaraka amintsika rapitso isorina ihany koa ny teknisiana makasitraka tompoko.